Mbola tsy afaka le plomb sa? Ataoko mute rehefa miteny ianao. Ah, efa hiteny. Muteko. Allô? Amin'ny fomba mivatambatana, vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa ny tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manatona olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Savony Zinta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Ah, tonga dia hira avy hatrany no nomboantsika ny fandaharana amin'izao maraina izao. Tsara velogno ô! Aiza? Tena miandry kely tsika aloha fa Miandry kely tsara velogno ô! Smaviny! Velogno zalahy be, velogno lahy be, zegny raha tsara, velogno meva zalahy e. Mahavita mankafy, mahavita mihetsiky mandihy, mahavita manala azy mifety miaraka amin'ny la famille. Oagogna be ie, oagogna be. Ataova ny mety, ataova raha tsara ny egny. Fô mbola velogno fô anao, mahavita zay raha tianao atao. Magnararaota tsao ndraiky tare fô kô maty efa tsy mifoha. Ray aman-dreny nahitana masoandro. Zagnahary koa tsy atao ambanin-danja e. Eh, oi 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 oi. Velogno zalahy be ye. Velogno, velogno, tsara. Velogno, velogno, tsara e. Velogno, velogno, tsara. Velogno, velogno, tsara e. Sambotra rô velogno, samalo magneke. Tsara tindreny tsara, dila tsara. Velogno agny milamigny. Tsara velogno ô! Tsara e! Antsika jiaby arabaigny fa velogno ô! Sady velogno no mahavelogno ô! Mahavelo bevata lahy e! Faly miarahaba antsika rehetra amin'ity maraina ity. Salama Talata ny e! andro. Nihetsiketsika vao maraina niaraka tamin'ny Smavin! Izay hira anisan'ny fandihizana amin'izao fotoana izao. Anisan'ny koa moa le mafana mafana mafana. Mbola lery ihany? Hein? Mbola lery ihany iny? Mbola lery ihany iny. Zao, ah, talata faha firy androany? 27. 27 volana Jolay. jolay zay ao anatin'ny mangatsiaka tsara mihitsiny. Efa nisy nieritreritra tamin'ny volana jona teo hoe mba tapitra kosa angamba zay ny hatsiaka e. Tsia tompoko ô, tsy tapitra ny hatsiaka fa tena vao mainka loza amina tambo izy. Fa ny teny météo fa hatramin'ny faran'ny herinandro a dia mbola hitohy izao mangatsiaka izao. Ataontsika fahazarana angamba izany isaky ny fotoan'andro ohatra zao ahafahana mandefa azy a. Fa mandefa hira foana tsika e. A, alohan'ny hanombohana ny fandaharana. Minoako aho fa mety tsy ho hanohitra an'izany ianareo a, fa mety hanaikinaiky Oh, daholo milay mihitsy. be mihitsy an'izany ka. Ehe, satria nahoana? Misy lohahevitra zany mba hiaingantsika ao anatin'io fomba firesahan'ny olona ao anaty hira io e. Satria ny olona ao avaratra ao, mazàna, ny avaratra amiko a, Mahajanga rehetrarehetra ny avaratra iny, Toamasina rehetrarehetra iny avaratra iny, ary iny Antsiranana efa any avaratra any rehetrarehetra iny. Ireo rehefa mihira ireo olo ireo de misy mipoitra na any amin'ny fomba firesahana, any amin'ny ino moa ny ato avaratry Betsimisaraka avaratra, Rasavoalagna, agnatin'ny Rasavoalagna tao, tsara velogno ao, tsara velogno, ao, tsy haino tsara? Ny dikan'izany hoe tsara ny fahavelomana, tsara ny fahavelomana, tsara rehefa velona, Tsara. tsara, tsara ny fiainana. Ary zany a de foto-pisainana efa ela raiki-tapisaka amin'ny olona matoa izy mivoaka amin'ny fiteniny. Ny teny hoa zava-dehibe, enjana io teny io. Ka any amin'ny faritra zay tsy de tena miresaka an'io loatra any anatin'ny kabary, any anatin'ny sokela, any anatinatin'ny rasavaolagna, any rasavaolagna moa any avaratra, any anatinatin'ny fomba firesaka. de tsy de tena manome hasina loatra, loatra hoy aho fa tsy hoe tsy manome hasina mihitsy a, ny fiainana na ny fahavelomana miohatra amin'ny olona ao avaratra ao izay mpiresaka an'io foana. Tamin'ny andron'i Dain Rotsaka tadidiko mihitsy aho miteny Dain Rotsaka, tsara velogno ô! Misaotra anao Andragnahary e! e! Aza mangala olo job ndragnahary e! Zany hoe ia, zay- zany hoe aza vonoina mihitsy ny olona mainty hoditra zany ry Andriamanitra, mba miangavy zany izy. Tsara velogno ô! Hatramin'ny andron'ny Day rotsaka zany, mbola toy izany Nay. misy mavenina am'zao zany, tsara velogno. Ny Jojob koa misy an'iny le velogno ô! Ia. Velogno ô! Velogno ô, mamelo tegna velogno ô! Ia. Velogno zegny zegny tsara velogna, izany hoe hajao ny aina, resaka aina ity fa tsy fiainana fotsiny. Lahy tokana ny aina. Lahy tokana ny aina ary dia ankalazao mandrakariva zany aina izany, tsy ny ainao ihany fa ny ain'ny olona mpiara-belona aminao, mpiara-monina aminao. Omaly dia indrisy nampalahelo, misy rangahy anankiray izay tsy manan-kialofana, mipetraka eny Ankadimbahoaka Soanierana fahatelo ny filaza azy ao anatin'ny fokontany. Io rangahy io dia tsy manan-kialofana. Efa teo foana nandritra ny 3 volana hono izy izany no efa tazatazan'ny olona eny, matory eny amin'ny sisiny eny. Dia ilay tompona orinasa eo akaiky eo mandray azy hoe midira ato ianao, dia isaky ny hariva ampatoriany ao anatin'ilay tokotaniny, fa tsy any an-tranony akory, ao amin'ny tokotanin'ilay orinasa izy mba matory ao ilay rangahy. Maromaro zareo tany amin'ny voalohany fa efa lasalasa daholo ilay olona rehetrarehetra niara-niaraka taminy teny, dia izy irery sisa tavela. Efa nanombonomboka nialahala aina izy io ny asabotsy, nisy bandy akama niantso ny pompier, dia ny pompier moa milaza hoe eh, tsy ny rangahy io ohatran'io ohatran'ny manao cinéma io. Ka ity cinéma ity manko zany cinéma foana io rehefa tsy mandraky rehefa maty ilay olona mbola cinéma ihany koa ity zao, ity Tena mahay manao maty tsara kosa le ry e. Tsy tena maty koa reny ity zao fa cinéma indray ity zao. Dia lazain'ilay pompier fa manao cinéma io olona io. Dia najanony tao ka noho izany maty io olona io tamin'ny asabotsy hariva, sabotsy alina. Maty le olona, olona raha ohatra ka ho resahana zao olona iza moa zany tsisy mahalala akory le olona, tsy fantatra ny havany, tsy fantatra ny toerana fiaviany fa dia nalain'ny olona tsara sitrapo indrindra fa ireo mpiara-miasa amin'ilay tompon'ilay orinasa, nobatain-dry zareo le izy, izy efa mialamiala aina iny, nataony amin'ny toerana somary malomaloka, nitafiany lamba, niala aina teo, maty teo dia ry zareo no niantso ny tompon'andraikitra hikarakara ny razana. Zavatra ohatrohatr'izany zany mahatonga an'ilay firesahana hoe Zava-dehibe ny fiainana. Hoe ny aina eto ambonin'ity tany ity dia zavatra kely no mitazona azy. Ahoana moa ny eritreretanao fa tena bandy manao reconnaissance, mandeha mitsapatsapa toerana anankiray hanaovana rallye. Tsy rallye akory, tsy mbola ilay course no mitsimbadimbadika ery ananona ery. Rehefa jerenao ilay fiara, zao ve? Ohatrany tsy dia accidenté be dia manahoana. Potika ihany aloha ilay fiara e. Potika. Fa tsy tena potika be dia manahoana fa maty ilay bandy. Maty. Maty ilay bandy ary anisan'ny mampalahelo satria anisan'ny mpiara-mivavaka amin'ny tena ilay izy a. Dia somary tohina ihany ny fo hoe ohatry lasa fa ahoana fa angaha tsy mbola boiboy kely lery, mbola boy kely lery fa zay no lahatra, zay no nandaharan'Andriamanitra azy e. Anjaranao aloha zao ka tsy mikaoty izay taonanao izaho hoy Andriamanitra fa dia rehefa tonga ny fotoana Lasa ianao. Tsara velogno ô velogno tsara velogno ambeno tahitahio arovy ny aina. Anisan'ny zava-dehibe amintsika zany zao mahita tarehimarika hoe zéro déchet omaly. Afakomaly zany iny e? Afakomaly iny. Tarehimarika afakomaly iny navoaka omaly iny. Tsy omaly nivoaka ilay izy. Ein, tamin'ny coronavirus. Tsy nisy ny maty. Tsy nisy ny olona vaovao nitondra ny otrikaretina fa nisy kosa ny forme grave. Tsy midika akory izany hoe tsy misy ilay otrikaretina. Misy ilay otrikaretina fa ny olona natao test no tsy nisy voany. Ny olona natao test ange mety ho dimy e. Mety tsy fantatsika fa tamin'ireo olona Mety ho natao fito. tamin'ireo olona natao fitsapana ireo, tsisy nitondra an'ilay otrikaretina. Tsy hoe akory hoe tsy nisy intsony koa ny olona matin'ny coronavirus, misy ary misy any fa tsy hita an'ilay test, tsy olona nitestena akory ireny. Ka izay no mahatonga an'ilay olona mametra-panontaniana hoe mandainga le mpametraka, le le mpampilaza an'le le tarehimarika, aiza ko olona be dia be zao nivoaka tato amin'ny hopitaly tato amin'ny dia iray ihany no lazainy fa hoe maty avy aty hono. Ka satria tsy afaka manana porofo ara-tsiantifika ianao hilazana, ara-tsiantifika hoa an, hilazana fa Coronavirus io olona io na dia fantatry ny maso sy ny orona sy ny sofina aza fa ny symptôme na ny trangan'aretina rehetrarehetra dia manambara fa tena coronavirus io. Fa raha tsy misy ilay porofo izay, sarotra ho an'ny siantifika, ny dokotera dia siantifika, sarotra ho an'ny teknisianina ny hilaza fa coronavirus daholo ireo e, ireo e, ireo e. Ary amin'izao koa nge Ra-Francis misy olona mikokoaka mety hoe manavinavy kely dia efa lazaina fa coronavirus efa mba hoe voan-tazo kely fotsiny izy. Ka ohatran'izany izy, tazo no nahavoana ahy e. Sady ny tazo mihitsy tena symptôme ana tazo izy, mangatsiaka ny anaty, anefa miakatra ny température, rehefa hohanina ny fanafody dia fanafodina tazo mihitsy no hohanina, miampy an'ilay azithromycine sy ny namany kosa aloha ilay izy a, fa ilay dokotera niteny hoe izy ny anao io, hanao test ve zany? Tsy mila manao test intsony ianao fa efa izy ny anao io. Efa coronavirus io izy. Ka raha za ohatra sanatria maty tamin'izay, tsy voakaoty ho coronavirus. Satria tsy misy fanambarana ara-taratasy fa coronavirus ilay nahazo ahy satria tsy nanao test aho. Ohatrohatr'izay ange ilay izy e. Ka noho izany tsy fanomezan-tsiny izy ity e. Fa dia ny fandaharantsika moa mandeha mivantana amin'ny Facebook amin'ity andro maraina ity, mandeha mivantana amin'ny YouTube amin'ity andro maraina ity. Efa fantatrareo angamba ny adiresy fa tsara ihany ny hamerimberenana azy satria ny omby indray mandry tsy indray mifoha. Larissa, ny adiresintsika Facebook. Ie, raha Facebook izy afaka afaka arahanareo mivantana, izany hoe miditra ao amin'ny pejin'ny RJ 96.6 FM nareo a, dia raha YouTube indray izy a dia FM 96.6. Ny mpanohana ny fandaharana mbola tsy miova fa mbola Orange Madagascar ihany a, ary dia ireto zava-pisotro ireto a, Gino. Fa reto tsy Orange Madagascar a. Ah, zavatra hafa tsy Ary ireto a, ary ireto. Gino. Ny telephone dia Orange Madagascar fa ny zava-pisotro kosa dia Gino izay zava-pisotro efa miparitaka eny am-pivarotra amin'izao fotoana izao ary misy lalao izy ity indraindray. Eo ampovoan'ny Orange Gino io koa mbola misy mpanohana hafa e? Sa iza le ampovoany io? Misy mpanentanentana anankiray izay, ie, izy ireny, izy ireny, izy ireny. Izy ireny izao, izy ireny. Izy ireny. Jino ihany. Misy lalao izy indraindray a, fa rehefa rehefa hisy zay lalao zay de ambara amintsika eto foana le izy. Androany koa misy. Ay misy androany. Misy zay. Hein. Aleo tonga de efa menareo menareo menay anareo ny sopapa sopapa ohatra anisan'izany. Misy gaz izy io, misy karazany telo le izy. Ny anankiray maintimainty tony de atao hoe cola, cola, cola le izy e. Ny anankiray mangamanga de antsoina hoe limonady. Limonady. De ny anankiray le orange ny lokony a dia tropicali. Tropica li. Li. Ah, ny zay ny amin'iny fahavelomana iny ah, zay zany zava-dehibe. Tony moa zany zava-pisotro eh, misy siramamy le izy. E, ah, Ragoty miditra avy any ambadika any, alefa. Allo, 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 allo. Ale, ah, afaka miteny ka, efa maheno zay ah. Sao dia handihy koa aloha ianao? Ah, misy miteny hoe le tarehiko indray le nilokoko ah, ka. Misy fotoana mbo mampiasa Toa zavatra toa ny manana be dia be ato fa zany hoe toa ny raha vao mipetaka toa ny efa nampitahoran'ny dadabe anay anah taloha toa ny zany dia aleo tsy ampitahorana ny ankizy amin'izao. Fa ny resaka le corona vaccine sy ny sisa io le mila mamaly fotsiny zany ny le tompon'andraikitra raha mba mety satria ny manahirana le ankehitriny dia izao e, manalasala zany le anaovana an'le fiainana amin'le resaka zavatra samy hafa satria le fepetra dia izay tenenin'ny tompon'andraikitra aloha no arahana kanefa ny le zava-misy ankapobeny raha ohatra ka hoe ray maty test foana le izy raha ohatra ka enina ny marary test le izy tsika ve aiza ho aiza zany tsika am'izao de efa fa fanta le fanontaniana miverimberina be ohatran'ny resaka jirama sy ny air mad e de mitaditady valiny tsara fa mba ahafahana miaina e satria misy an'le clip-n'le bandy iny zao le aleo zahay hiaina aleo zahay hiaina iny zao Marina tokoa anie izany e, hoe raha ohatra ara ka tena tokony hiverina hiaina isika satria be dia be ny setrotra sy maty sy torana sy reraka sy tsy manam-bola sy ny sisa tao anatin'ilay izy ka inona ny iaraha-manana amin'ilay fepetra? Izay ihany iny. Hum. Malaza amin'izao moa izany tsinona ohatran'ahako izay hitanareo izao tsy tena tazanareo amin'ny endriko fa tena very ve izao ilay bika. Mahafinaritra ilay izy moa izany tsinona. Mahafinaritra ilay izy. Dia amin'ny atoandro angamba matory satria mahafinaritra ilay izy. Misy zavatra nainga tantaraiko moa omaly izany izao ohatra hoe voamarikareo ve fa rehefa mitsoraka ilay mpanao lomano dia mampakatra tongotra ankavia ilay officiel fa akariny eo ambonin'ilay akaikin'ny pilot ilay izy. Akariny eo ilay izy izany hoe nety ve ilay mitsoraka amin'iny izany sa tsia. Izay ny anankiray. Misy mahavaly indray ity na ry Razosy na ry Honorat angamba. Rehefa mahazo karatra mena amin'ny hand ball dia ohatran'ny misolo ilay izy fa tsy ohatran'ny amin'ny foot satria ny isan'ny mpilalao ohatran'ny tsy miova. Fahatelo, Deux minutes iny. mahafinaritra ny miverina mijery volley. Miala roa minutes iny karatra mena iny. Ah, mba ho antsika eto Madagasikara, volley ohatran'ny matoritory nefa ny anisan'ny tena mahafinaritra mihitsy ao anatin'ity lalao olympique ity izao omaly, Tunisie contre France aloha ny hitako izany dia ny maraina teo izany ny vehivavy frantsay resin'ny japonais Ny baolina moa amin'ny ankapobeny izay jerena eo izany dia izay alefa eo e! Dia mbola hitantaran'izay ihany aloha fa averina any aminareo ny fitenenana fa anisan'ny zavatra nampime sady nahavariana nefa tena danja be ny surf, surf izany an! Asa raha misy haintsika na hanao jeux olympiques fa nandeha direct ilay surf ho an'ireo izay nahita, tsisy tokotaniny mihitsy, tsisy tokotaniny! Nanonja be ilay ranomasina dia alefa any ilay bandy roalahy, ny éliminatoire mandeha tsiroaroa. Fa tena tonga dia ny officiel sisa mahita izany fa na ny télé ara tsy hita fa dia ohatran'ilay mpanjono any Foulpointe rehefa mihoatra ny récif ery aloha ery. Ok a! I Godard a! Mba ampisehoy eo ilay t-shirt-ko fa ny anah col sisa ity mipoitra. Ao anaty tiroir ao ilay izy. Ok! Goty avy aty Tokyo. Ka tamin'ity indray nitoraka ity izany dia Tokyo Roro ilay izy an, fa tsy Tokyo Zozo intsony indray. Rehefa jerenareo ilay logo vao mipoitra iny dia hoe Tokyo Roro. Roro a! Any Japon a! Ao! Alefaso indray rehefa ok! Ok! Fa nga misy colle an'ilay izy? Ny Dragodara zany efa afenina ihany le mangamanga fa tena mbola mipoitra. Efa afenina le mangamanga. Miainga foana le Mody hoe orange fa tena mangamanga ny sary. Dia ao tsy maninona zany e. Tsy olana zany fa limonade ihany koa anie mangamanga. Limonade mihitsy io ka. Satria misy misy fanontaniana foana apetrak'i Larissa eto isaky ny mandeha mandeha le kilalao a hoe inona ny loko hamantarana ny i Gino, ohatra misy misy an'izay izy. Misy Inona ny loko an'izay. hamantarana fa misy olona mamalimaly fahatany efa omena sopapa. Ny ahy koa halako zany rehefa mandeha le jeu a. Tsisy sopapa ve? Ie. Efa misy efa misy safidy telo na roa foana le valim-panontaniana. Omena safidy Dia foana omena le olona safidy ka. foana le olona zany. Ay. Fa Efa nisy fotoana omena fa- safidy izy mbola mba misy papa Mbola kely misy aloha e. papa. Fa nisy fotoana Francis hoe zay mba efa nahazo zany mba hoe aleo mba tsy milalao intsony fa mba le namana le mbola tsy nahazo indray aloha hilalao e. Ka le tsy milalao anie tsy hilalao mihitsy. Ah, an ka misy ah, misy olona mbola mieritreritra hoe mba mbola hilalao satria izay mihitsy izy vao hilalao dia tsy mahazo nefa misy olona anankiray fa intelo izay nilalao. Nahazo foana. Dia dia ireny ezahana mihitsy ny tsy tsy ampidirana anazy mihitsy. Sao dia teneno Melo izy ianao ah tsy mahazo milalao intsony mihitsy fa te hizihatra amin'io ange kibonao e, hizihatra misy gaz ange Misy io e. fotoana koa mba fahatsapan-tena koa no andrasana satria misy olona hafa mba te hahazo an'ilay izy e, fa tsy ianao irery foana. Izany rehetra rehetra izany moa izany anisan'ny azo lazaina ao anatin'ilay hoe hymne de la vie, hymne à la vie, satria ny fiainana dia ahafahana milalao ihany koa. Rehefa maty ianao, tsy afaka milalao izany e. Tonga dia vita any. Za zao rehefa tena nandeha nitondra razana tao anatin'ilay fasan-drazanay, nojereko mihitsy. Ty izao an, eto nenitoa no apetraka, eto i tonton-nay no apetraka, eto i zandrinay no apetraka. Ty izao hoe eto ny place-ko an, eto ny place-ko an, rehefa lasa aho eto an. Eto. Fa eo amin'izay mampieritreritra firy taona zany aho ho ato anatin'ity zavatra ity. Ato tsisy réseau, ato tsy afaka manao Facebook, ato Mandrakizay maizina be ianao. mihitsy ato tena. Instagram. Izany rehetra rehetra izany tsy azonao atao. Any ange le mahatonga an'le hoe tsara le velona. Tsara. Tsara ka. Na de, na de misy manambony moral ny olombelona rehefa misy lasa io. Hoe efa ny akaikin'ny ray izy zay, efa sambatra izy zay. Tompon-dalana ny azy e. Ie. Fa zay voa manodidina. Any any izy tompon-dalana ny azy fa zay voa manodidina. Zay voa manodidina ao. Zany rehetra rehetra zany de ohatran'ny fampiononana ho an'ny olombelona. Mionona e. Fa fa tsara ny mipetraka eto ambonin'ity tany ity. Ny antony mahatsara azy mantsy a de ilay misy fahafatesana. Zay. Raha tsy maty ny olona io a. Tsy olona rehetrarehetra koa nefa ny afaka ny hiteny an'izany. Tsy hoe afaka fa ny hiteny an'izay hoe tsara le eto ambonin'ny tany satria izay no mahatonga ny olona manapaka ny ainy. Izany hoe izy mihitsy no mametra ny Le mamono tena zany ny teny Larissa io. Teneno. Ah, zay mihitsy le izy. Satria dia misy olona mamono ny tenany izay tsy reveko ary tsy reven'Andriamanitra. Satria za sy Andriamanitra dia iray ihany. Ah, le sary tamin'ny anniversaire maman zany tonga ao amin'ny MP-ako zany. Oa, dray, toa tsisy ininona akory. Ah, zay kosa angamba. Ah. Dada hoa lasa eo amin'ny telefaonina foana e! Hafa ihany ny manana safidy maromaro araka izay ilavako azy. Vaovao be! Akamago Plus, misy 50 méga ahafahana manao Facebook sy Messenger, sy na sms 50 miampy antso dimy minitra mankany amin'ny numéro famille, amin'ny sarany 200 ariary monja, manan-kery 24 ora. Antsoy ny 222 étoile 11. Orange. RTJ amin'ny valo maraina. Katroka tsara ny amin'ny valo eto amin'ny RTJ 96.6 tonga soamatsara eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaontsika. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny talata 27 jolay 2021 ity. Eo amin'ny pejin'ny raharaham-pirenena avy hatrany no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'izao maraina izao. Nanamao namory ireo etamajoro lehiben'ny etamajoron'ny tafika sy ireo lehiben'ny etamajoro telo miaraka aminy ny minisitry ny foloalindahy omaly. Tamin'izany no nanambarany tamin'ny fomba ofisialy fa adidin'ny foloalindahy sy ny mpitandro filaminana no miaro ny fiandrianam-pirenena no miaro ihany koa ny ain'ny filohan'ny Repoblika satria ny filohan'ny Repoblika no filoha faratapon'ny foloalindahy. Etsy ankilany ihany koa dia efa nandefa ny fampitandremana avo indrindra ny minisitry ny foloalindahy ho an'ireo izay foloalindahy ka sanatriavina tafiditra ao anatin'ny izao afera ratsy amin'ny fanointoinana ny raharaham-pirenena izao fa dia iharan'ny sazy mahery amin'izany sazy ara-miaramila hoy hatrany ny minisitry ny foloalindahy. Eo amin'izay resaka raharaham-pirenena izay ihany fa mifandraika amin'ny diplaomasia, taorian'ny resaka nifanaovan'ny mpanao gazety teto amin'ny RDJ ny teo anivon'ny masoivohon'ny frantsay omaly mahakasika ny toe-draharaham-pirenena mahavoasaringotra ilay teratany frantsay amin'ny fikasana hamono ny filohan'ny Repoblika dia nanambara ny solontenan'ny masoivohon'ny frantsay eto Madagasikara fa efa nisy ny fanambarana nataon'ny Quai d'Orsay milaza fa dia afaka mangataka tantsoroka amin'ny consulat eto an-toerana ilay voarohirohy, teratany frantsay mazava ho azy izany, amin'ity raharaha ity. Manaraka akaiky ity raharaha ity ny eo anivon'ny fanjakana frantsay na ihany koa mijery ny mahakasika an'ilay olona voarohirohy. Io olona io dia afaka mangataka an'ilay atao hoe assistance consulaire hoy hatrany ny teo anivon'ny masoivoho saingy kosa Tsy midika izany fa miditra an-tsehatra amin'ny raharaham-pitsarana izy ireo fa ny manolotra mpisolovava hiaro an'ilay voarohirohy no azon'ny fanjakana frantsay tanterahina. Eo amin'ny pejin'ny fitanterana, hisy fanovana goavana hotanterahana amin'ny lalana miala avy eny Ankorondrano mihazo an'Antanimena mihazo an'Ankadifotsy manomboka rahampitso alarobia ho an'ny eto Antananarivo mazava ho azy. Miantso ny rehetra araka izany hanaraka ny fandaminana izay ho apetraky ny kaominina Antananarivo Renivohitra miaraka amin'ny polisim-pirenena amin'ny fandaminana izany lalana fandaminana izany lalana vaovao izany, tsy hoe ny lalana no vaovao fa ny fandaminana an'izany zotry ny lalana izany, miala avy ety Analakely raha hihazo an'Ankorondrano, miala avy any Ankorondrano raha hihazo an'Analakely eo amin'io rond point an'Antanimena io dia hisy fandaminana vaovao izany hotanterahina manomboka rahampitso. Hisy ihany koa ny fanovana ny fitohanan'ireny fiara fitateram-bahoaka ireny na ny arrêt-n'ny bus mihazo an'iny faritra iny. Eo amin'ny pejin'ny sosialy Ariary, izay no anaran'ilay logiciel vaovao navoakan'ny ministeran'ny asa miaraka tamin'ny PNUD, entina indrindra izy io hanadiovana ny fifaninanana hiditra ho mpiasam-panjakana manomboka izao izany dia saika any anaty solosaina avokoa sy ity logiciel ity no hikirakira ny fandraisana ny mpiadana hiditra ho mpiasam-panjakana any anana tanteraka na 100% mihitsy ara hoy ramatoa minisitra omaly ny kolikoly no antony nanaovana ity logiciel ho fanatsarana ny fidirana ho mpiasam-panjakana ity. Tontolon'ny fanatanjahantena io maraina io teto amintsika fa amin'ny 11 ora atoandro tany Tokyo no niditra an-tsehatra i Damiela Nomenjanahary raha teo amin'ny taranja judo nikatroka tamin'ilay Italiana Santraccio Maria. Resin'ilay Italiana vehivavy Santraccio Maria tamin'ny isa folo no aotra i Damiela teo amin'ity dingan'ny iray ampahenina ambin'ny folo an-dalana ity. Midika izany fa raraka ihany koa i Damiela Atleta fahadiminy ho an'i Madagasikara nihintsana izany i Damiela tamin'ireo enina mandray anjara. Izy no nihintsana fa araka ny nambarany moa dia Tsara ny vokatra na izany ary tamin'ity tontolon'ny lalao olympika vitany ity. Eo amin'ny taranja baolina, lasan'ny triplette Iavotra, Ihaja ary Bela ny Coupe de Madagascar teo amin'ny coupe eo amin'ny taranja baolina na ny tsipy kanetibe izay notanterahina tany Antsirabe tany efa tamin'ny iray ora maraina omaly vao nifarana izany lalao izany tamin'ny isa 13 no 5 no nandreseny an'i Tendry sy ry Teddy sy ny namany tamin'izany lalao baolina tsipy kanetibe izany. Ankasitrahako ianao nanaraka anay hatramin'ny farany tamin'ity fotoanan'ny fampahalalam-baovao maraina ity. Mametraka ny veloma mandra-piresaka indray tompokolahy sy tompokovavy ho an'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao manaraka. Mirary soa indrindra ho antsika rehetra. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto mamonjy. Ra, raha naninona no nidiran'ny rivotra? Aoa, aoa. Miarahaba antsika rehetra tsy maty fo aman'aina araka ny lohahevitra efa notaritin'i Francis teo hoe hoe tsika anie vetivety dia tsy hita e. Dia raha raha dadabe zao no tena li- miarahaba dadabe Rainibozy. Arahaba ry zandry Eric, ry zandry Francis. Mahaleo mahalasana. Ry zandry Bandy akama oay. Mahafaty io! Mahafaty io! Tena manaitra! Arahaba Larissa, arahaba Godard, Betsaka arahaba ihany koa ny Iantsa. tsy mahalala ny hevitry ny Salama teny hoe ery mahaleo. mpihaino hajaina, arahaba. Misy hoe mahaleo loloha tsy ny tariny mahalasa. Eh, Dia ny le raha raha Zaka dadabe zao ny atao hoe leo. Raha dadabe zany zao no miteny an'le teo Itsika olombelona anie toy ny voatsaramaso e! Alevina dia lo dia rehefa avy eo maniry sy mitrebona ihany e! Tsy ny fahafatesana no faran'izao tontolo izao. Aha, zay ny filazan'le izy teo fa ny Satria ny fahafatesana dia olombelona dia manome aina ary tsy tsy aina iray no omen'ny olombelona iray aho fa aina aman-tapitrisany mihitsy. Ny aloha zany Ohatra iray za zao aloha be dia be eo e. ny azoko omena fa noferana le izy aho efatra ihany aloha zany hatreo zao no nomeko an'ilay aina. Afa-tsy zay. Eh, ny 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 antony mantsy dia izao be dia be ny aina sy ny fisehony avy ao anatinao ao ka azonao omena aparitaka etsy sy eroa. Ry tany aloha tany manambady betsaka ny Malagasy, Tonga ny dia lehilahy. tsory e! Hoe be tsirin'aina aho e! Ein, be dia be ny zanaka ateraky ny gasy tany aloha tany. Raha Andrianampoinimerina fotsiny ohatra zao an, efa fantatsika fa 12 ny vadiny. Ary dia nomeny aina daholo ireo. Ary betsaka ny mitonona ho zanak'Andrianampoinimerina rehefa avy eo. Misy ny niterahany an, misy tsy niterahany, arakaraka izay tiany omena an'izay aina izay. Ary ny zanaka amin'ny gasy dia sombin'ny aina ny Zay fiantsoana azy. mihitsy, zay Zany hoe mihitsy. ainao ihany iny zany, aina, efa ainao le raha. Ka ny aina zao, hafa indray ny aina an'laisany. Ny ny manahirana an'ity manko betsaka ny anaran'olona hoe aina ihany koa. Zay mampiseho an'izay aina izay. Fa io a, nisy an'le, efa noteneniko teto moa iny saritanin'ny Fort Dauphin, Taolagnaro. Zay nasehon'le bandy avy any mihitsy hoe maloto Fort Dauphin. Nasehony eo i Fort Dauphin de iny moron-dranomasina rehetrarehetra iny asiany hoe feno tay, feno tay. Ny ato andrefana ato feno tay. Ny anarako feno soa. Ka iny izy, ka niteny i feno rehefa avy teo, nahoana ny anarako no feno olona tay? Satria tezitra be izy hoe soa, soa ihany fa zavatra hafa, hafahafa ny dikan'izay zavatra teneniny izay fa mahatezitra ny feno le izy. Ohatran'ny aretin'ny vehivavy mamany lava e. De tezitra hatramin'ny lava hoe manino mamanay no apetapetaka ilay ery banderole ery. Hoe aretin'ny mamanay izy, mamany lava no apetaka eo. Ka izay rehetra rehetra izay amin'ny resaka anarana fotsiny, le fomba fiteny fotsiny. Lava. Hein, mamany lava. Fa Za koa anie le bandy le taranaka Senegaly, Gabon ny anaran'le ry. Soratany zalahy ty manaova Gabonais. Manaova Gabonais. Sénégalais nefa izy nefa tsy manaiky an'izany izy hoe izahay Sénégalais fa zahay tsy mety ho Gabonais mihitsy. Dia ohatr'izay ity le aina ity a, arovy ny aina ary izay zavatra resahantsika rehetra rehetra na hiresaka inona ianao na hiresaka inona dia noho ny fanomezam-boninahitra ny aina foana io. Na ohatra ny hoe dokam-barotra zao ohatra Gino, Ny Gino ange zava-pisotro anie, ny zavatra sotroina anie hitaizana ny vatana anie, ny vatana anie mitahiry an'ilay aina anie, ary ny gasy dia mieritreritra fa ato amin'ny kibo ato io aina io, ao an-kibo ao io, satria rehefa miala aina ny olona dia hoe efa an-tenda ny ainy. Zany hoe hivoaka tsikelikely, hivoaka an'ity tendany ity, hivoaka any am-bavany any izy io. Fa raha ohatra ianao manara- manaraka ny kolontsaina sy ny fomba fitaiza rehefa manao arts martiaux dia ao amin'ny kibo ny aina. Io ilay antsoina hoe ki. Ny ki a. Rehefa miantso be ianao dia kiay. Ah, ki ao amin'ny kibo. Fa ao mihitsiny a no aina ny tena izy raha ohatra ka zay. Fa raha ohatra ianao zany a i maçon le le etsy ambony etsy De imasoana. De raha hoe ki zany a ny masoana de ki maçon. Ambony zany. Imasoana ke. Enao ki maçon. Zay mahatonga le ki maçon. Ki masoana. Imasoana ka. Fanaraha aloha nareo e! Fanaraha ki. Fa hoy ny ohabolana malagasy hoe ny aina tsy afaky ny tompo. Efa hoe kimason ko mbola. Ohatray niditra hatramin'ny Ory Fenosoa. De mbola ho avy eo koa le kitabozina avy eo mantsy. De ho avy eo daholo nareo rehetra de niditra ao anaty zay ki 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 zay fa resaka aina nefa le izy. Aina no niresahana amin'ilay izy fanomezam-boninahitra ny hymne à la vie hoa le fomba firesahan'ny hiran'iza moa ny hymne à la vie? Ohatran'ny hiran'i Edith Piaf sa hiran'iza? Hymne à l'amour ny an'i Edith Piaf. Ah, hymne à l'amour iny, hymne à l'amour iny. Hymne à l'amour. Edith Piaf. Hymne à la ya any tendrombohitra be any any Asie any hymne à la ya. Hymne à la vie. Hymne à la hymne akia ny idirako. Izany rehetra rehetra izany na n'inon'inona zany resahantsika zany e. Coronavirus a Tena mandindona eo. Fa be dia be ihany ny zavatra naterak'ity coronavirus ity, ny bizina rehetra izay mahatonga ny olona hampidi-bola amin'ny tokantranony sy amin'ny paosiny dia mampiditra ny fiainana ao amin'ny vatan-tenany satria tsy afa-miaina mihitsy. Maninona moa ny zavatra vidiana rehetra rehetra no atao hoe vidim-piainana? Hoe midangana be zao vidim-piainana, ny menaka izany an, tao anatin'ny firy andro, firy volana dia Hanendy nisotra atody amin'ny 2000 rano ariary. aloha izany aloha ato ho ato. Ay, azo atao izany ka. Mety anie izany e. Azo atao izany ka. Raha atao amin'ny rano. Ny siramamy an, niakatra ny vidin'ny savony, niakatra ny vidiny ny ciment, an, ny ciment, ny amin'ny hena, ny hena, ny hena, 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 hena mihitsy an, hena dimy, hena dimy, mena hoany mihitsy, mony hoe ciment niakatra fa niakatra daholo ny vidin-javatra rehetra rehetra. Dia io an mampisy fiantraikany amin'ny fiainana. Tsy hymne à la vie ilay izy fa hymne de la vie. Hymne de la vie. Fa hymne à l'amour le izy. Hymne à l'amour ny ny. Eh, ka zany teny hymne de la vie teo. Hymne de la ah iny indray Kids United sy Mirage Kids United. Ny hira ny ny teny hymne hymne de la vie za teo fa niteny hymne à la vie ihany koa. Zany hoe metimety daholo ihany daholo zany na hymne de la vie na hymne à la vie zany iny. Fa hymne akia no idirako zany no tena mampientina an'izay rehetra rehetra zay. Zany hoe rehefa misy zavatra resahana anankiray zany dia tsy maintsy fiainana. Anisan'ny mampikaikaika ny bandy amin'izao zany zao hoe ny tsy fidiram-bola amin'ny lafiny rehetra rehetra ka iry misy ba- mitaraina ny bandy akama mpitondra touriste tena hoe aleo rangaha amporisihina ny gasy a hitsidika an'i Madagasikara, hahalala an'i Madagasikara fa izahay dia efa mampidina prix be mihitsy azo ifampiresahana izahay, miresaha aminay mpita- mpitondra mpiseradia, mpiseradia ireny filazana ireny, sa- ny agence de voyage ireny, mpiseradia sy ny mpitaridia ry zareo guide touristique fa azo ifampiresahana mihitsy a, mba tsidiho ity Madagascar ity, za moa zany tsy mitsahatra mamerimberina an'izay e, tsy voatery handeha any amin'ireny toerana lafo be ireny nareo, ohatra fotsiny zao mahafantatra orinasa anankiray aho mitondra olona mankany amin'ny Tsingin'i Bemaraha, tsy manana tarif anankiroa izy, ny iray tarif ho an'ny vazaha, ny iray tarif ho an'ny gasy, rehefa gasy no mandeha dia ity no vidiny, rehefa vazaha no mandeha dia ity no vidiny, ary tsy voatery hipetraka any amin'ireny hotely quatre étoiles, trois étoiles, tsy voatery amin'ireny, efa manana formule izy a, Tonga dia misy hotely Y, ohatran'ny hoe Tropical. Aha, efa efa ela be ny tarifa taty amiko a. Efa ela be fa 200 000 ariary izy tany amin'ny tany amin'ny dimy taona lasa angamba nandehanako zay. 200 000 ariary hein, ho an'ny Malagasy a, ho an'ny Malagasy. Makeo Morondava, mandeha izy io, hoentina makeo Morondava. Taxi brousse tsotra no andehana andefasana ianao fa izy manao réservation dia tonga eo Morondava ianao raisiny amin'ny tomobilany dia mandeha mizotra makany amin'iny Tsingy. mianavaratra iny a Mbola mihazo an'i misy ve Belo zao zany Antsirabe amin'izao? mbola misy tompoko Ma- Mandalo amin'ny allée du Baobab dia Mandalo retour amin'iny ianao. de Voamadilo. Fa Iny fa ny zany vidiny no- fa ny Misy vidiny efa angaha tsy zany Fa be dia be efa koa, tsy fa be efa dia tsy be zany koa, teneniko zany tsony a Kely. fa be dia be koa manao dokam-barotra chambre zao amin'ny Facebook e. Hein, satria ny chambre tsy voatery ho chambre hoe hôtel trois étoiles hoa na deux étoiles akory ary tsy voatery ho zany fa be dia be ny hôtely azonao idirana amin'ireny mandeha etsy sy mandeha eroa ireny. Fa misy ny manao le esambratra, Ohatra ohatra zao zao, ah, toy zao misy bandy atao hoe malagasy local zany zao a, anisan'ny orinasa salatsalany zany zao anakofy boyakama malagasy local contacteo izy ry jereo Loka any anaty maraina Facebook. angaha izy. I Local Rakotana ihany mitondra an'izany Ay. ry i malagasy ny malagasy voyage Ny Malagasy voyage koa misy eo. Misy be dia be ry zareo reny a de mba manao satria sitrany hay ozy ry zalahy sitrany hay Sitrany hay tsy maty ny aina. Efa tsy ho avy any ny vazaha zay mitondra le vola beny satria mbola mikatona ny sisin-tanintsika. Ary reny tsy mahazo miditra De aloha. tongava ry malagasy a mba mitsidika an'ity Madagasikara ity. Ny lalana fantatry zalahy daholo. Ho any amin'izany Anjajavy zany ianao, hitan-dry leroa ny makany. Ho any amin'izany Cirque Rouge zany ianao, hitan-dry zalahy zany. Ho any amin'izany Tsingy Bemaraha zany, efa mpakany izy. Andeha ho any Foulpointe ianao, tsy mila an-dry zalahy. Ary raha mankany amin'ny chambre 23? Ianao ve? Damamy zany. Oh, ray aman-dreny a! Tena mba Tena ray aman-dreny a! Tena tsy nampoiziko mihitsy Inona ray aman-dreny. mahagaga Tena anareo amin'izany? Ianao mihitsy ve? Tena ianao mihitsy. Ianao rangahy tonga dia milaza tsy anontaniana tena marina. Inona tiranao? Iza moa le chroniqueur mamanina? Dia asiana ki eo anoloana? Ah. Ary tsy nampoiziko mihitsy hoe mbola hanao an'izany ianao. Hay ve le ki 23 ty. Iza koa manao an'izany? Ki! Godard koa manao Ay, an'izany. ka ny bizina rehetra rehetra zany rehefa mba misy zany ny azo ampifamezivezena an'io vola io hoe misy azo ampiasana azy a, ampiasao eto Madagasikara Raha aloha. mety amintsika kosa aloha le izy dia alao atao e. Raha mety amintsika dia alao atao. Alao. Satria ne ia. Aha. Frankenstein. Frank Einstein. Albert Einstein. Ah, mba manana an'ireto masque ireto amidy mba ato ny ampiasako an'ilay izy. Allô, allô. Allô. Miarahaba e. Boka aloha aoriana ny le ah, tsara ilay izy fa tena manekotra be ko. Nepotra be. Ah, hein. Ah, salut, ah, tourisme. Tourisme ohatran'ny namanay moa zany dia namidy ny tomobile. Fa le izy le hoe miditra ao anatin'ny ara-dalàna ny formel. Mbola sarotra be. Le izy manko nge le firenena, ny olona ohatra mety te handeha koa fa ny fampahalalana ny toerana koa e. Be dia be zao ny tsy mahalala hoe miakatra any amin'ny tendrombohitra Karatra raha manao fitsangatsanganana dia misy toerana tsara be any. Fantatro izany amin'ny sary, za anefa ary mbola tsy tany akory. Zava tany. Rehefa ohatra ka mandeha ka Mangatsiaka mitety be any. miala any Andasibe Lalamora-manga na mandeha any Ranomafana any lalan'ny Fanadino na mandeha any amin'ny faritra any Atsimon'i Toliara any dia misy ny atao hoe randonnée izay tsy mahita ranomasina mihitsy a. Mpanao Fa gazety iny bandy iny, Randy ohatra Donny. miaraka amin'ny ankizy sy sisa fa zao ny fianakaviana tsy mahalala loatra an'izy io raha tsy ho ampahafantarina. Nefa anjaran'ny fanjakana koa no manao an'ilay toerana ho lasa azo atao satria fantatr'tsika tsara na any Ranomafana na any Andasibe na any amin'ny faritra Ambatondrazaka amin'ny lalana mampitohy an'i Didy mankany Toamasina fa fahalalako azy an, fahalalako azy hoa tsy dia tena misy fanjakana mitantana an'ilay izy hahatonga an'ilay toerana ho tsara fa ny fandehanan'ny touriste vazaha matetika mampiditra an'ilay vola dia misy karazana organisme le eo zany ohatra zao le ao Andasibe Toamasina zao misy aloha izy e mety semi public izy Zay aloha zany fanontaniana sy resaka ihany moa zay. Fa za moa zany manararaotra ihany fa mipoitra ny sariko. Mbola hiresaka amin'ry namanao mikambana io a. Fa rehefa mipetapetaka eny ny fiche cinéma malagasy a, de hoy za hoe averiko avoaka rangaha nenaha, de avoakako DVD a. Ty zao ny double face ty a. Ny resaka droit de production mbola hiresaka amin'izay tompon'ny production satria ry zareo ara tsinona efa tsy tena manao an'ilay activité fa efa nihaona izahay. Dia avoakako ity fa attention an, io tsy ataoko mitovy vidy amin'ny amoron-dalana io, tsy mampaninona anah mihitsy izany satria ny valeur-n'io ny atao double face ity an. Ity Joro, Joro, sady tonga dia alohan'ny amin'ny 9 dia efa ataoko. Rapaoly Cowboy ity, cinéma ity an. Tamin'izy ireo nandeha en salle dia lasa etikambo entim-boninahitra be ny tena. Anisan'ny be mpijery izy ireo. Fa nony efa taty aoriana moa fa lasan'Andriamanitra daholo ny salle dia izay no mba iantsoana sy iresahana eto a, dia mivarotra an'itony aho fa ny vidiny a, le mampiteny an'le vehivavy le misakelika poketra ireny hoe ao amin'ny youtube ange izay Rakoto dia efa mahita an'ireny rehetra ireny. Larissa efa nifanena tamin'le vehivavy e? Ah, efa natorotoronao. Natoroko a, eh, ireny tsy mividy ny DVD-ko ireny efa anatin'le poketra iny feno vola. Ah. Zay a, fa dia ireo ireo izy aseho ireo fa amin'ny 9 mbola manamafy an'izay moa satria izay ny fidirako moa fa rehefa amin'ny 8 sasany indray mampiditra ny olona hiresaka. Ok! Ok ary anie. Eh, eh, Madagascar eh, Tourine le saiko teneniko teo a. Madagascar Tourine, aleo tonga dia teneniko mihitsy zany Madagascar Tourine etsy Anosizato etsy immeuble record. Hoy Ao izy ao le- zareo hoy ao. izy le namana mandefa Manome le- tarifa ho an'ny gasy izy ho an'ny fitsidihana an'i Madagasikara na aiza na aiza. Mirary zany, mirary. Misy misy le bandy mandefa message ato aloha dia vakiko amin'ny fondana andefasana azy a. Le izy koa raha Eric a, sady mbola R mihitsy satria izay mantsy le soratra. R anaky Le roa izy koa raha Eric a, mi-propose a, circuit touristique ho an'ny locaux zahay. Tena ohatran'ny mampatahotra zany bandy zany hoe hiaraka hanao touriste miaraka aminy ve? Propose zareo ka, propose fa chauffeur hafa Tena zany. mbô kôzy. Manana tôbila be zareo. Efa afaka lala tamin'ny adala angamba nareo ry lahy. Fantatro le dala. Misy misy adresy angaha i Malagasy local? Raha misy adresy Malagasy local dia tononontsika eto a. Satria tena Ohatrinona? anisan'ny Ay, Titan voyage ny anaran'ilay alika ka. Titan voyage. Io vao miresaka io ny adala ka. Titan voyage ny Titan. Titan voyage ka tsy Malagasy local. Fa io Titan io Willy Willy moa zany sady Fa Willy raha voyage. Sa- Willy zany sady Sa Willy vazaha? I vazaha. Willy vazaha nge Willy zany. vazaha sady lasa Titan vazaha koa. nio sady nanao asa hafa mihitsy izy fa lasa mamboly sy Willy miompy vazaha izy. gasy a. Ah, fa Hein, vazaha Ary fa Titan Zozo koa gasy a. Ah, Fa ny tarehin-jareo no tsy gasy. Erika gasy fa indraindray atao zareo amerikana ah, ah, gasy ah. Za ndray tsy izy resaka fa za za rainibozy inona ny resako amin'izany. Fa i Francis gasy a. Na dia anarana ary Francis Erika lahy ty tsy vanona. Erika lahy vanona kay ty reto kaiky ty. Fa be dia be ny olona manao an'ireny zavatra ireny zany. Tsy voatery hitady an'ireny orinasa goavana ireny nareo fa mijere ny bandy akama, mijere ny olona namana eny manodidina. Ary tsy voatery haka société koa nge ianao. Afaka manao fandaminana ange ianareo mianakavy kely e, hoe andao hanangonangom-bola dia andao hitsidika toerana anankiray izay mahafinaritra antsika. Ka tsy any amin'ireny le falehan'ny olona fitangoronan'ny olona loatra ireny foana le izy fa mba mandehana koa amin'izao Morondava zao, Morondava koa anie soa sady ty lala mandeha Morondava agny la ohatsy miala baka etoa ah, jusqu'à jusqu'à Morondava jusqu'à amin'ny bord de la mer eo ady goudron Tsy raha mandeha lalan-tany izao iah, tsy mandeha lalan-draha ty ah, fa goudron jusqu'am bord de la mer jusqu'amin'ny alliance française eo, sady eo iha ro mihina brochette lafa bakeo mino labiera, mino toaky, ataonao ze hahafalifaly anao, laha tsy teanao riaka eo, mandehana Kimony any, Ankimony toerana fitsangatsanganana anisan'ny mahafinaritra ary dia tsy lavitra an'i Morondava koa ny misy ny allée de Baobab, nareo sao dia mieritreritra hoe lavitra be, dimy kilometatra avy eo amin'ny arabe eo iny goudronné iny makany amin'ny dimy sa efatra akory ny aza, makeo amin'ny allée de Baobab zay. Io sary be dia be alain'olona etsy sy eroa io, mora hita io. Mba mandehana, le mandeha ange tsy any amin'le toerana loatra no tena mahafinaritra e, fa ny mandra-pahatonga any amin'le toerana. Dia mba mijanojanona eny toerana eny an-dalana eny nareo. Mba mijanona Le nareo eo. filazan'le bandy ato indray mahita paysage. Mahita paysage. Miala eo Antsirabe nareo satria mety eo Antsirabe mety fantapantatra Rainibozy ohatra. Fa ary Mandalo amin'ny Antsirabe- Betafo, mandoto, Hein? miandry vazo. Mbola misy anankiray tsy voatoronao. Iza? Iza? Ankazomiriotra. Ay ve, Ankazomiriotra tanàna me lehibe izy Ary eo. raha vao tonga maraindraina eo ianao, Lasa lehibe mihitsy amin'ny Ankazomiriotra eninenina ora zany. maraina, amin'ny fito, amin'ny valo eo, mihinana vary sosoa eo, mihinana sahobaka. Mahery be ny kafe ao a. Mihinana sahobaka. Ianao ve efa nihinana sahobaka? Ah, tsy Tsy mahafantatra mihinana sahobaka. kafady le Tianao izy. sahobaka sa tsy tianao? Zaho tsy Mahafantatra anandrana. sahobaka. Sahobaka tsy Tsy manana ekrevista. sahobaka. Ah, Fa misy akitra, karazana akitra le izy, karazana angelikary le izy, a, ao anaty tany ao Fa le izy izy no adina, ngeza. fa le izy matsiro lavitra noho ny Francis, valala. dia ahoana zany le hoe raikitra ny sahobaka? Gare indray izy tonga dia misaky safa sahobaka e! Misaky safa, omeo 500, 500 vidiny, omeo 500 fa sahobaka e! Omeo 500 fa sahobaka e! Ariary zato fotsiny ny vidin'ireny ihany e! Izy hinananao, ary zay tena rehefa mihinana, ariary zato ny iray a! Tamin'izany, ariary zato ny iray, amin'ny sahobaka iray, tonga dia andao rangahy hividy aloha hanandrana an'izy ity, nohanina ilay izy a! Eo Ambondromamy misy a! Misy mivarotra sahobaka eo Ambondromamy a! Fa any Antsohihy izy no tena mafy. Nividy folo Efa arivo ariary, ataovy 20 rangaha, dao tonga any Mahajanga, atsangano ny tavoahangy, ndao sotroina, tsaky sahobaka, tsaky sahobaka, milay be mihitsiny an, tsy nisasaka le tavoahangy, lany le sahobaka, andao hiverina any Ambondromamy, raha tsy adala ako andeha hiverina any Ambondromamy hividy sahobaka fotsiny. Amina sahobaka. Tena marina mafy. Be dia be ny zavatra, tonga any Mandoto, afaka ny Mandoto ry Rainibozy, Ah. dia misy an'ilay antsoina hoe Dabolava. Ah, Dabolava dia Atsinanana toerana miandry vazo. anisan'ny renivohitry ny volamena any amin'ny faritra iny. Eo avy eo, tohizinareo raha vao fa lasa. Ah, le sary tamin'ny anniversaire maman zany tonga ao amin'ny MP-ako zany. Oa, dray, toa tsisy ininona akory. Ah, zay kosa angamba. Ah. Dada hoa lasa eo amin'ny telefaonina foana e! Hafa ihany ny manana safidy maromaro araka izay ilavako azy. Vaovao be! Akamago Plus, misy 50 méga ahafahana manao Facebook sy Messenger, sy na sms 50 miampy antso dimy minitra mankany amin'ny numéro famille, amin'ny sarany 200 ariary monja. Manan-kery 24 ora. Antsoy ny 222 étoile 11. Orange. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat raha oay sady afaka hi-chargena finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 24200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino! Koba aina ô, koba aina, raha mahita ianao ô, zarazava ny lalana ô, fatapatano ny anarana ô, isa roa telo. Mmm, koba aina akondro. Mmm, koba aina fraise. Koba aina, be otrikaina, mety ho an'ny rehetra. Koba aina, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. He! Rehefa mba mivoaka any ianao dia aza adino ny savony an! Ok ok! Hay! Ok aloha vetivety! Fa misy inona? Dia mba hividiano savony fanasam-bilia sy vovon-tsavony anasan-damba koa kay! Ary raha tonga dia savony Zinta no vidiana e! Savony amin'ny endriny lava kokoa, milanja 920 grama, azo ampiasaina amin'ny vatana, anasana lamba na hanadiovana ny kojakoja ao an-dakozia rehetra. Savony glycériné, manadio sy mandroatra tsara. Savony Zinta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Araraoty ny tolotra manokana Cosmos Mirindra hatramin'ny 7 aogositra. Mividiana dieny izao ary aloavy tsikelikely afaka iray volana. Tsy izay ihany fa hisy fanomezana azonao isaky ny vidy entana. Eny amin'ny magazay Cosmos ary ny fotoana e! Vonona handray anao ireo tompon'andraikitra eny amin'ny magazay. Ny andinindiny eny amin'ny magazay. Cosmos, votre partenaire de confiance. Vaovao be miaraka amin'ny Itel. Smartphone A37, ilay telefaonina ho an'ny rehetra. Plein écran HD+, waterdrop 5,7 pouces, misy reconnaissance faciale, afaka hiteverohena ilay telefaonina. Mémoire interne 16 giga ary ny batterie 3020 milliampère-heure amin'ilay maharitra be efa ahafantaranao ny Itel. Itel A37, ilay safidy tsara, efa afaka jifainao eny amin'ny revendeur Itel mahazatra anao. Enjoy better life. Bonbon JB, filinina milay be foana, tena hafa mihitsy. Bonbon opéra, raha ilay tsiro malefaka no tianao, misy isafidianana, ronono, voanjo na café noir. Humm! Choc masaky indray, bonbon vaovao, amin'ilay tsiro tena mandona be. Misy tsiro voasary makirana na voamadilo sy sakay, ka ahoana, masaky sa tsy masaky? Ary pecto, ilay tsy misy vina aminao intsony, mampafana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana. Andramo anie dia ho azonao e! Tiako be bonbon JB! JB, aina vao isan'andro. Tranoko, orimbatoko, simenitra orimbato, safidy tsara ho an'ny fanorenana. Simenitra orimbato, kalitao tsy manam-paharoa, ahavitana asa tsara endrika, maharitra sady mateza. Nice! Sady mirehareha mantsy efa vita malagasy! Simenitra orimbato, hitanao eny amin'ny mpaninjara akaiky anao indrindra. All. Ny orinasa, aza mifampaka lagy moa e! Rehefa eo manja ny fiainana, any e! Araka ny tenin'i Francis hoe mandalo dia mielina ihany ity fiainana ity. Mandalo misedra. Miarahaba tompoko. Tapaka le antsonao teo a. Manaraka indray ary. Eny tompoko ô! Allô! Miarahaba rangaha! Miarahaba, arahaba ramatoa. Ya, za rangaha te hiteny an'le bandy omaly ah. Naninona le bandy? De somary nanakiana kely an'le fandaharana omaly. Zay mpankafy maraina de zay mpankafy rivotra, zay mbola mankafy rivotra. Henoy tsara le tsiron'ny zoky lava hitanao hoe matsiro be io rivotra io rehefa henoina an! Akana firy izy fa tsy akana lagy. Mankasitraka e, dia Ary angaha ianao tsy lalao? Mankasitraka tompoko. Mankasitraka anao. Inona le lalao mba meo ary ara azo Lalao atao e. Gino. Lalao Gino. Eny rangaha. Hilalao ianao izao? Mihaino, mihaino tompoko. Inty ary ny fanontaniana voalohanao e. Ny Gino ve a zava-pisotro misy alikaola sa zava-pisotro mamy misy gazy? Zava-pisotro misy gazy. Mahay a. Fanontaniana faharoa anao, inona ny teny filamatry ny Gino? Une explosion de saveur sa douce et rafraîchissante sa un goût super fruité? Une explosion de saveur. Ie, marina aza miala ara ny fa mahazo an'ilay loka amin'ny Gino ianao. Raisin'ny teknisiana ao ambadika, raisin'i Godard moa izany fa tsy teknisiana. Godard efa teknisiana an. Sady teknisiana no mpitantsoratra. Sady Manararaotra. boky surveillance. Allô. Allô. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba. Mafimafy an. Hilalao. Hilalao ianao? Ya. Aha. Fanontaniana ho anao arany e. Marina sa diso eto Madagasikara ihany no ahitana marika Gino? Ah, eran-tany ka. Ah? Ahitana azy any amin'ny firenena hafa? Ya. Ah, marina. Ah, fanontaniana faharoa, mitovy endrika amin'inona ny logo Gino? Hazo sa voninkazo sa ravinkazo? Ravinkazo marina ihany koa lehilahy daholo zany aloha aza miala ianao a fa raisin'ny zareo avy ao ambadika ihany koa ny anaranao marina daholo aloha zany Roa nge Tamin'ity sisa lehilahy zany. daholo no Roa nahazo sisa aloha. sady lehilahy indray aloha zany. Eny, Roa mba sisa vehivavy zany ny angamba. toerana ho an'izay mbola tsy nahazo an'izay loka izay dia iangaviana izay efa nahazo a mba tsy hiantso intsony aloha. Allô. Allô. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama tompoko, maheno anao zay afaka miteny ianao. Ah, hilalao ka. Hilalao? Oy, lehilahy daholo. Ahay. Ah, fanontaniana voalohany mora kely, misy tsiro karazany telo an, Gino. Ah, cola voasary voasary papay sa cola limonade tropical sa ah, cola voasary makirana garana. Cola limonade tropical. Ie, marina tompoko, ah, tsy ianao mampime. Tsy ianao mampime anay fa misy olona mampime ato akaiky ato. Arahaba tompoko. Fanontaniana faharoa anao arany e, aiza no ahitana ny vokatra Gino Antananarivo ihany sa manerana Madagasikara? Manerana Madagasikara. Ie, marina ihany koa. Mahay raha lehilahy Ao fa raisina ao fahatelo. ambadika ihany koa ny anaranao fa aza miala an. Ny numéro sy ny anarana feno. Anankiray sisa ny toerana ahafahana mahazo ny loka Gino indray. Marina izany. Dia misy fan- sady manararaotra kely ihany amina resaka commentaire ny olona ato hoe amina jiro eny Mahamasina. Allô? Miarahaba tompoko. Allô? Ie, maheno. Ah, vehivavy. Allô? Ah, Eny maheno. tompoko. Salama tompoko, mba hilalao? Io, ndao ary. Fanontaniana anankiroa no apetraka aminao. Iza amin'ireto endriny Ia. ireto no tsy ananan'i Gino? Tavoahangy vera 30 centilitre sa tavoahangy vera 50 centilitre sa tavoahangy plastika 35 centilitre? Ah, firy avy sa 30 dia Tavoahangy vera 30 sa tavoahangy vera 50 sa tavoahangy plastika 35? Iza amin'ireo no tsy misy no tsy ananan'i Gino? Ah, tavoahangy vera 50 centilitre. Tena izay ve? Tena diso nefany. Tena diso? Sady lasa izy. Raha fahazoako an'iny alefany mafy be ny radio-ny dia Ahay. na izy aza tsy Rehefa maheno tsara miantso ny teny ohatran'izao, rehefa miditra mivantana ohatr'izao nareo an, dia vonoina mihitsy ny radio no tena mety. Allô. Allô, manao ahoana tompoko? Arahaba, salama e. Hilalao? Fanontaniana ilay napetraka tamin'ilay madama teo ihany no apetraka aminao. Iza amin'ireto endriny ireto no tsy ananan'i Gino? Tavoahangy vera 30 centilitres sa tavoahangy vera 50 centilitres sa tavoahangy plastika 35 centilitres? Ny tsy ananany an! Tavoahangy vera 30 centilitres. Marina ihany koa. Fanontaniana faharoa, iza amin'ireto loko hita, iza iza avy ireo loko hita amin'ny Gino? Manga sy mena sa volomboasary sy maitso sa mainty sy manga? Maitso sy volomboasary. Ie, marina ihany koa. Ianao ihany koa nahazo loka farany dia aza miala fa raisin'i Godard ao ambadika ny anaranao. Mankasitraka tompoko. Tapitra ihany koa ny lalao tamin'ity anio ity. Feno ny efatra. Lehilahy telo sy vehivavy iray. Naninona? Izay no nahazo androany. Ie. Misy mitaraina eny Mahamasina eny hoe ambany be mihitsy hono ny ny jiro eny dia nisy misy zavatra simba eny tompoko. Eny tompoko. Eny tompoko. Arahaba. Ie, mba fanontaniana Rainibozy. Eny hoa. Ny lycée ve eto Antananarivo azo amidy? Tanin'ny lycée. Ny lycée-mpanjakana tsy azo amidy, tanim-panjakana tsy azo amidy. Lycée Jules Ferry re dia lafo tao ny tokotany tokotanim-pianaran'ny lycée Jules Ferry, lafo nisy nivarotra indray izany. Domaine privé de l'Etat nefa ny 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 lycée. Dia lafo izany io tokotanin'ny lycée Jules Ferry io. Dia ireny ve dia tsy hitan'ny fanjakana mba manaitra ny tompon'andraikitra re fa raha ohatran'izao ny atao an'ny zava-panjakana ho an'ny taranaka rehetra any aoriana angamba dia hafa be Fanontaniana, fanontaniana azafady tompoko, sao dia fotodrafitrasam-panjakana anefa ilay atao ao? Tsy fotodrafitrasam-panjakana fa tena nanontany teo aho omaly. An'iza ity? Ah, lasan'olona privé ity. Lasa amin'ny fiangonana eo an, le tokotany, le tokotanin'ny lycée Jules Ferry, hoe atao parking. Mba mampalahelo ihany satria izay tao no nahalebiazana anay tao amin'ny lycée Jules Ferry io. Teo no nahazoana baccalauréat. Mampalahelo amin'ny lycée Jules Ferry an, mba hijery akaiky an'io zavatra io, ministère. Eny tompoko. Raha tany an fanaovana gym ny tao an, lasa namidy ary ny omaly no nanapahana ny azo an, fotodrafitrasa tao an, dia ny fota vato moellon ny ny inona moa izany ny filaza azy ny fototra ny fototra ilay izy izany an, vato avy any amin'ny quatre mètres. Dia ny le ao amin'ilay fidirana ao amin'ny Jules Ferry io no namidy. Mba mahagaga ihany raha ohatran'izany ilay izy. Asa hoe olona tsy vanona mihitsy ny azy olona nivarotra an'io. Ka mba manaiky amin'ny tompon'andraiki-panjakana re fa tena raha ohatran'izany ny zavatra misy eto Antananarivo. Dia jereo koa ery amin'ny ranon'Ikopa, anankiray koa amin'ny ranon'Ikopa ery Antanjombato, ao anaty rano izay hoe rivière iny, tsy fanao mihitsy. Mampalahelo. Mampalahelo. Allo. Allo, miarahaba fandaharana rivotra zany an. Miarahaba tompoko. Salama, ity zany antso avo zany antsika izay tena mpankafy baolina e. Za zany manam-paniriana hoe hifampiresaka amin'i Eric Rabesandratana dia ny assistant-ny Fabiano Flora satria hitahitako ny mombamomba an'azy ato anaty gazety ato. Tsy Eric an'i Fouet an. Fa Eric Rabesandratana. Hay! Zay zany tena faniriako hoe misy zandry kely sy ohatr'izany zany aty mba te hampivoatra an'ilay baolina fa ho porofoko an-dry zareo hoe mendrika ny hanao an'ilay match anankitelo qualification ho an'i Qatar io za raha manokana aloha ny ahy. Dia ao amin'ny kianja Barea Mahamasina zany tiako hanomezana fotoana ny coach Rabe raha possible. Misaotra betsaka anareo ny anarana. En 27 aogositra izy vao mety ho avy eto Madagasikara. Mbola afaka iray volana zany. Afaka iray volana. Iray volana androany mihitsy zany. Le jiro- le resaka jiro teo i Rainibozy Any Mahamasina. Fantatro- Any Mahamasina sy Mahamasina. Botany. Ie, zany hoe nasimba- lasa nanimba zavatra zany izy amin'ny manao antso avo amin'ny Jirama. Tsy hitako intsony moa ilay izy teo fa efa lasa ilay commentaire Allô. teo. Eny, Salama tompoko. tompoko. Allô. Eny, Tenena fa mino anao ny mpanomponao e. Tompoko. Ie. Eh. Indrisy. Rahoviana indray? Ity farany e. Ay. Allô. Eny tompoko, mihaino anao izahay. Mitenena. Mbola afaka milalao. Oh, tsy afaka milalao fa amin'ny fahatelon'ny volana aogositra indray vao misy lalao iarahana amin'i Gino tapitra ny tamin'ity volana ity. Ie, misaotra tompoko. Tsika rehetra Mirary soa anao tompoko. ihany koa. Amin'ny herinandro ange izany. Averiko le resaka lalana eo amin'ny Antanimena-Korondrano teo fa avereno aloha manomboka dia za rahampitso kely a, avy eo. Ah, dia hisy ovaina zany ny fomba firindran'iny lalana iny. Fitohana fitohana arrêt arrêt aloha tonga dia hoe ny arrêt amin'ny bus n'Antanimena zany a, ho antsika izay hihazo any Ambohimanarina iny zany tonga dia amboarina zany fa tsisy arrêt intsony eo amin'ny CEG an'Antanimena eo a. Manomboka rahampitso Misy a fa trano heva anefa eo a. misy fanovaina ho atao manomboka an'izy io. Allo. Salama tompoko. Arahaba. Miarahaba tompoko. Ya, ya, miarahaba. Saika mba hanontany kely aho hoe Eric moa Honorat angamba mety mbola ao? Eric ao ambadika fa Honorat mbola miandry kely. Ah, saika mba hanontany aho hoe ohatran'ny niteny Eric omaly hoe misy foyer ao amin'ny Honorat Longo Bar sa vazivazy indray? Ah, mbola tsy nanapaka daty izy fa mieritreritra an'izay mihitsy zareo ka. Aiza moa misy an'le Honorat Longo Bar azafady? Nahazo anarana Longo Bar. Nahazo anarana vaovao raha Honorat ramose. Nahazo anarana vaovao indray raha Honorat zany. Eo atsinanan'ny kianja Mahamasina. Eo Mahamasina, fa tsy Longo Bar kosa. Hay ve ka averiko fa hoe misy an'izany kosa ohatran'ny tena mbola tsy hitako azy izany hatramin'izay. Aiza tsara izy teo Rainibozy? Masina. Ok, ary fa aleo mba ho Eo atsinanan'ny kianja eo ony e. Tongava any e. Moron'ny arabe mihitsy. Eh, ho avy mihitsy tsika efa ela be tsy nijery Ony foyer e. zany. Zay mihitsy no a. Ah, fa ela be tsy nahita zany fa ho avy tsika. ka. Tongava rehefa manao zany zareo e. Ay, eo akaikin'ny Tometa. Ah, tsy maintsy ho lazaina eto ange Efa rehefa lasa izy raikitra teo. le daty. Ny daty izay tokoa no resaka Ah. eto zareo hoe Eny ary eo, miandry daty mirary eo soa. zay. Eny ary anie. Eo. Tsika rehetra eo. Fa le anakory zareo mba tika hanaovana fitarainana kely hitanao resaka tatatra iny amin'ny Andravoahangy Atsinanana iny fa tena tsetsiny izany. Za kosa aloha miteny Godard hoe kosa ny Tena sasany mba tsetsiny miankina ny amin'ilay Andravoahangy Atsinanana olona iny. Iny efa tenenina manodidina daholo ihany ihany. anefa ny fokontany koa Allô. tonga mba hetsiketsika aloha ny fokontany Andravoahangy Atsinanana ao. Arahaba tompoko. Ah, misy fanamarinana kely tiako mba atao rangaha dia resaka navoakan'ny Francis Ankeo iny. Le hoe? Le resaka le olona tia katim-bahoaka. Ay. Marina ny tenenina. Le maty le rangaha? Ay, fa zay mihitsy ny teo tamin'io. Ny dia ny problème, za niantso pompier. Rehefa niantso pompier ako an, dia hozy ny pompier, le rangaha akaiky le hazo io, le rangaha ohatran'izao ohatran'izao io. Fantany mihitsy ny fisian'le olona. Io za ka eo elo aho fa io mihitsy le rangaha, fa efa en danger mihitsy izy io fa maninona raha mba alaina izy io an. Ah izy io rangaha nidikodina teo le pompier zany. Za tsy hiteny an'izay zavatra noteneniny moa. Io za ka maninona hoa raha alaina ihany izy fa mampalahelo be le rangaha. Ah zao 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 dia nifaranay teo an. Nisy an'ireo aloha moa teneniko mihitsy ny anaran'le société zareo teo amin'ny Peter Moto. Tsy azo atao ilay mitonona anarana orinasa, izay no avy hatrany Na anaran'olona ihany koa. Indrindra Aza indrindra manonom-poana ny anaran'i Godard. Godard. Dia tohiza kely izy teo ry Larissa, marina ilay tenin'i Larissa teo fa mi- tokony mifampitezana ny olona sy ny sisa amin'ilay resaka tatatra sy ny sisa fa tena efa tena tsetsina be kosa aloha ilay izy e. Dia araka ny teneninao teo ihany koa hoe mila mihetsika ny fokontany. Fokontany. Dia manao Tsy haiko ny fanentanana commune ihany izany koa hoe. raha tafiditra amin'ny fanadiovana an'ireny tatatra ireny na tsia. Allô. Allô? Eny tompoko. Allô, miarahaba tompoko, miarahaba Salama e. Eh, mahafinaritra be fandaharana rivotra e. Eh, mankasitraka e. Mankasitraka tompoko. Eny tompoko. Ah, zavatra saika mba ho teneniko fotsiny hoe le resaka tany omaly, e, zay ihany le niantso omaly. Eh, hoe mba afaka misitraka ihany Afaka zay ena kely ve tanora le radio amin'ilay azafady tany fanjakana. Ah. Tanim-panjakana afaka misitraka Mba amin'izay ve saika ny vahoaka? anontaniana. Tena hoe mba afaka ho tonga any ve ilay hafatra? Mba tiana ho henon'ny fanjakana ilay izy e. Efa io ianao mampita azy Izay zao. mba fanirianay tanora. Dia ankoatr'izay, i Francis ve afaka manazava tsara an'ilay momba an'ilay fizahantany sy ny anona fa izy mantsy ohatran'ny tena mahaliana be ilay izy e. Fa tsy Sady dia sahy Francis moa handeha lava amin'ilay tongotra. resaka. Oh? Sady Francis lava tongotra dia mahay tsara mihitsy. Ie, ah, le fanazavana an'ilay izy mihitsy no mahafinaritra be, ohatran'ny hoe mahaliana be ilay izy, mampite handeha fa izany hoe ilay vola izany. Maniry tokoa hita eto Madagasikara fa Le fahasahiranana. Eh. Dia mankasitraka e, mahafinaritra be ny feon'i Larissa. Hay teny an'izay fotsiny namaika anao amin'ny farany. Eo dia modikodiny eo, modikodiny eo. Modikodiny eo, akaiky feo an'i Larissa, il est ridicule. Misy an'izao mantsy anie ilay izy rankizy e. Misy ohatr'izao hoe tsika matetika varivarin'ny lavitra dia tsy mahita ny ambany maso. Fa na dia akaiky kely folo kilometra miala eto ara, manodidididina eto dia misy zavatra be dia be afaka zahavana. Afaka mandeha, za zao mbola tsy mandeha Ambohidrabiby ohatra Anjamanalina ny zao e, ohatra. Ambohidrabiby na inona moa ny ery Antsahadinta. Antsahadinta. Dia misy Ambohidratrimo. Ankatotany. Be dia be any Ilafy, Rovan'i Ilafy. Misy Ao amin'ny Rovan'i Ilafy a, dia misy Trano ranary etsy Azabotsy Namehana. sokitra Ah, mbola tsy hitanareo. firaisana Allô, rano. eny tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Arahaba, eny tompoko. Mba saika hanontany. Eny oa. Aiza moa no misy an'le hoe an'i Honora Longue Vache teo azafady? Ah, hitanao hitanao ny ampitan'ny kianjan'ny kanto. Atsinanana. Kianjan'ny kanto dia miampita ianao dia eo. Misaotra betsaka le hoe akaikin'ny Tometal. Dia eo alohany. Efa hainao. Zavatra hainy le izy fa te hiteny an'ilay Te hiteny an'ilay anarana anarana hoe Longue Bar fotsiny. Le nisy niteny an'le Or hoe Longue Bar avy eto eo ianao. Le nisy niteny an'le hoe afaka misy mitondra ve le resaka tanim-panjakana teo a manao tsika eto dia efa manao antso avo izany hoe ny fidiranareo mivantana dia efa zava-dehibe a efa efa voateny a dia efa inoana fa efa misy Ary mihaino. mihaino zareo. Mandre Fanjakana ngena. lasa mifindra Tsika aiza hono le miezaka- area le Tsika teo miezaky ny amin'ny tany mitondra tany ny ireny tompon'andraikitra Ho ireny foana afindra fa ao mety ho- ambony, ho afindra ao Antanimena ambony eo amin'ny are amin'izao io zany, raha araka ny fanazavan'ny tanànan'Antananarivo omaly zany dia ho afindra ao amin'ny are an'Antanimena, le eo amin'ny Sky io zany. Lasa Fa ny misy dimy antso amby avo, zato an. any Ambohimanarina, reny ihany sisa no mijanona ao. Fa tsy hoe nafindra- fa tsy hoe nafindra any Antanjombato. Ah, tsy Fa misy nafindra any antso avo Antanjombato. ataon'ny Allô, olona hoe Didi. mihaento. Izy indrindra ô. Ouais. Tsy tsy Andravoahangy Atsinanana irery rangahy ny tatatra tena tsentsina. Hein, Fa fa iza ny koa? aty Avaradoha koa. Zany a. Avaradoha miakatra amin'ny Virara. Fa tena tsy miasa saina ny fokontany amin'ilay izy e. Tsy tsy iasan'ny saina mihitsy. Efa mi-déborde be koa ny anareo nga? Oh, ay, tena efa efa mitsangatsangana eny ny voalavo be amin'ny alina. Hoe efa manao ny ataony mihitsy. Na voalavo ara kivy. Ok. Eny ale. Kopatanana lesy ho an'i Keke a. Mino fa tokony ny tompon'andraikitra kosa angamba Keke zany basy e, tatatra keke basy. tsetsitsetsiny zany. Ity ny zavatra niteny- inona moa fanamarihana nataon'ny olona hoe mbola tsy miditra io mpianatra io a, dia mety io aloha. Fa ho hita eo indray rehefa miditra ny Allô. mpianatra. Allô. Salama tompoko. Manao ahoana tompoko? Tsara Ie, vava salama tompoko. tompoko. Nareo e? Salama tsara zay, manao ahoana ianao? Ma, mahafinaritra be ny resaka ity fa miala tsiny kely fa jirama indray aho e. Jirama no resahako. Eny tompoko. Ah, androany moa le hoe hovitaina le eny Mandroseza. Dia izahay eny Ilafy moa dia tsy mahazo rano raha tsy amin'ny iray maraina sy amin'ny roa maraina. Ka mba mahazo, ka mba mahazo manantena ve izahay mba efa handeha amin'izay na dia amin'ny faramparan'ny tolakandro ary dia efa mba handeha le rano. Dia mba miangavy re tompoko efa mamamby 20 taona anie. Ie, mba ampitaina re izay e. Ety le Ilafy indrindra le ambanimbanin'ny rova le mifampitodika amin'ny Manjaka io. Eny tompoko, eo. Dia mana- Eny tompoko. Dia dia manarak'izay tena mampirisika mihitsy an'le tourisme local e. Tena izay Araraoty mihitsy. araraoty ihany aloha izao dia mba tsy vahiny fa za akory tsy manome tsiny an'le agence touristique fa samy be ny touriste vazaha dia mba tonga ny gasy dia mba ah euro zao zao zany dia mba averina vola gasy mba tsinjovy le gasy aloha mba hahalala ny taniny e. Zay ah. Eny. Zay fa dia mirary soa e, mahafinaritra be anareo rehetra e. Tohizo foana. Za taloha memezan'ny olona rehefa miteny hoe aleoko aloha mitety an'i Madagasikara vao mankany an-dafy. Dia mime ilay olona. Satria ny antony an, rehefa miresaka amin'izay zany ilay olona ilay mpitondra touriste ireny hoe miaria ananona ary misy lalana avy any Morondava manivaka dia tonga any Tuléar. Dia ianao mitsitsirana hoe tena misy an'izany tokoa ve? Dia eo amin'izay ianao hoe Ny le Tsoromandidy moa dada mankany Maintirano. Maintirano. Ah, dia raha Maintirano iny rehefa mandeha dia tonga any Belo Sud-Sud dia tonga any Morondava dia tonga any Tuléar dia tonga any Majunga. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba Saika tompoko. mba- Saika mba anontany kely tompoko. Eny tompoko. Le feon-kira famantarana anareo angaha izy milalao azy dia iza ny lohateny e? Ah. Ino no I nanoratana? Jean Jean Piso no namorona azy dia trio femme manao an'izy iny. Ay, Jean Piso. Ah, ny namorona azy. Fa Dia trio lohateny femme manao kosa. an'izy ato aminay ato izy izao. Ay, mankasitraka ô. Mankasitraka ô. Nareo le nanintsy anahy ihany koa le hoe am'le hoe voaloha. Indraindray le izy adinodinoko fa voalohany. Voalohany. Fa izy atao voanalohany izy ndraiky izy tsy sarotra e. Voanalohany izy tsy sarotra. Misy voany ny lohany iny. Ah, voanalohany. Misy ny voany ny amin'ny lohany. Dadabe vozy zany tsy nampoiziko mihitsy miarahaba tompoko. Tsy nampoiziko mihitsy. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Salama e. Ah, Mankasitraka am'le manintsy aloha. Miarahaba anareo. Ah, Manao moa miara angamba zavatra ampitaina fotsiny mba tiako tenenina. Alefaso ary e. Ah, ny ary hitanareo ity vidim-piainana tsy mijanona amin'ny vidin-javatra moa zany no tena marina kokoa e. Raha hitanareo zao taona taona tena miakatra tsy izay tsy izy ny vidin-javatra ohatra amin'izany ny menaka, ny kafe, ny zavatra ampiasaina andavanandro e. Dia tsy mba misy fepetra raisina avy amin'izy ity hoe inona no raisin'ny fanjakana mba ahafahana mametra an'ilay vidin-javatra. Eny tompoko. Ia, izay no mba tiako tsikaritra. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Io aloha dia Iny moa izao tsy azo Za zao atao nividy mihitsy iny, ciment a. Ah. Io ciment io vidiko a za 21000 ariary tamin'ny vao haingana. Ah, Dia herintaona, ankitrio izy a roa taona lasa. 31000 ariary. Nefa ny tsy midila roa volana izany zavatra teneniko izany. Menaka zany mividy menaka 500 ianao a. Fa tonga dia hoe raha hoe le tavoahangy iray litatra iny. Ohatran'ilay roanjato. Manina. Mahafinaritra be daholo nareo. Mahafinaritra be daholo nareo. Misaotra anao dia misaotra ny dadanareo ao ambadika anao. Bisous be. Bisous be daholo. Bisous, bisous. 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 Dada, bisous koa anao. Andrano kitoto ny lohatenin'le hira le famantarantsika iny. Andrano kitoto. Izany ianao. Hiran'i John Kett. Andrano kitoto? Jean Piso zany. Jean Piso, John Jean Kett. Piso, John Kett, Andrano kitoto. Efa misy version anankiray nataony direct teto amintsika teto a, Eh. fa mbola Tonga hivoaka teto atsy ho atsy mihitsy izy ilay- nitondra- I Erika, Nataony fanam- vantana. ay, Larissa, fanamarihana kely a, ny are Antanimena avy aty Analakely no miala, le miova, lay eo amin'ny CEG no tsisy intsony. Fa raha avy any Ambohimanarina ianao a, nesorina koa le anankiray fa Ery naroso ery alohaloha kely ery eo amin'ny laonan'ny iza le mpivarotra mpanao fanafody. Eh, naroso ery Mpanao alohaloha kely fanafody ery. gasy ve? Ah, Fa ah, farmanga. Fanamarihana fanamarihana fotsiny Larissa, ry bandy akama iray voa sy sisa. Ah, Ny le bandy ah, namantsika le mpitondra touriste le manao an'le location tomobile, manao touriste tourisme Titan ve local zany? na ny anankiray. I Ny vazaha. ny manahirana hozy izy Ily. amin'ny olona mitovy aminay a, zatra mitondra touriste dia misaina amin'ny euro fa tsy misaina amin'ny ariary. Fa marina kosa aloha zany a. Fa io fanonona anazy. Ah, Euro, ah. Tiako tenenina euro, hoe euro, lasa hoe ianao ariary. a manao promotion ana fizahantany anatiny de nefany a ny zavatra eritreretinao a ohatran'le vazaha ireny de Ohatran'ny hoe manjary vazaha lasa- na gasy zao lasa izy. sahirana be zany ny malagasy. Mampalahelo. Dokam-barotra kely. Ah, le sary tamin'ny anniversaire an'i maman zany tonga ao amin'ny MP-ako zany. Oa, dray, toa tsisy ininona akory. Ah, zay kosa angamba. Ah. Dada ho lasa eo amin'ny telefaonina foana e. Hafa ihany ny manana safidy maromaro araka izay ilavako azy. Vaovao be, Akamago Plus, misy 50 méga ahafahana manao Facebook sy Messenger, sy na SMS 50 miampy antso dimy minitra mankany amin'ny numéro famille, amin'ny sarany 200 ariary monja, manan-kery 24 ora. Antsoy ny 222 étoile 11. Orange. Omenay anao ny fiovana Baobab Plus hanome anao ny hazavana Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro TV RDJ amin'ny 9 maraina. Seria, hum, leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Ah, Dada mba mangataka mba kitikitio le vidim-piainana fa. Inona kitiako? Le vidim-piainana mba Ay, sarotra be mantsy, ahoana moa ianao hoe Sarona zana foana manko dia izy teo. dia ho kitihana. Sarona foana izy teo nefa tena efa tena Miantsa miantraika, efa tena re Tena be henjana a. be. Na izay Efa- mbola tsy manan-tokantrano tena efa mahatsapa an'ilay Efa izy. teneniko tena izy hoe tamin'ny tamin'ny roa volana lasa hoa za nividy ciment. Inona indray mampimehy an-dRainibozy amin'izany? Vidim-piainana miakatra kely Rainibozy. Ariary le vidiko. 21 mille ariary. Dia afaka roa volana zany tamin'ny omaly aho nividy a, 31 mille ariary le izy. Ciment io teneniko io a. Nividy menaka ianao tamin'ny roa volana ohatrinona moa zany ny teo amin'ny 7000. 7000 moa ny 35 mille. Aha, 7000 ariary. Fa mividy ianao zao a, ohatrinona? Efa ray alina Efa ho ray mahery. alina misy Efa mahery misy mahery ny latsaka. ray alina. Arakarak'ilay menaka. Raha le menaka vita amin'ny zava-maniry ireny a, lafolafo Ireny kokoa. lafo. Ah, huile d'olive zany fa Fa le menaka- Ah, telopolo mety hoe ariary, ny huile d'olive efatra indray a, tena arakarak'ilay izy. Misy hoe artisanal dia misy industriel. Dia samy hafa raha vao le Ireny moa zany efa tsy artisanal vidy za intsony. fa doza amin'ny eto an-tany. Rehefa Maninona? mividy an'ireny ange, ireny sotrokely no miasa. Tena marina a. Rehefa rehefa manao huile d'olive dia sotrokely no Tena miasa. Zany hoe lafo e. huile d'olive zany raha mividy ianao a, afaka telo volana eo ianao vao tokony mividy indray. Asa zao hoe Tena menaka izy. mandry ohatrinona amin'izao satria ireny menaka tena mandry. ireny tena mora Io foana zany io ve tsy hatramin'izay. mahandry ihany mahay an'ireny moa? Ka iny moa le araka le voalazanao amin'le tamin'ny mifohaza ry Larissa a. Le hoe tamatave Ny za- salade ny zava-doza indrindra rehefa mihinana an'ireny menaka menaka mandry ireny a, ny tena atahorana amin'ny menaka be loatra amin'izao mangatsiaka izao a, le teneninao iny a, triglycéride, cholestérol, diabète, obésité. Ary Zany hoe zeritarehy. reo reo zavatra hoe- ireo mahatonga fijanonan'ny fo. Fijanonan'ny fo indray misy karazany maro a. Mm. Misy ny sy ny fahatapahan'ny lalan-drà fa amin'ny teny malagasy moa izy dia tapaka lalan-drà foana ny filaza azy. Mm. Fa misy be dia be ilay izy a. Misy ny hoe arrêt cardiaque, a, misy ny atao hoe infarctus, a, dia misy ny atao hoe AVC a, na accident vasculaire cérébral, dia misy ny atao hoe anévrisme. Fa ray ihany mitovitovy daholo ireo amin'ny malagasy hoe tapaka lalan-drà daholo ireo. Le Fa samy- infarctus moa sa? Infarctus Le lalan-drà any amin'ny fo no tapaka. Le infarctus iny a, samy ho ratsy any, raha samy ho ratsy, alao iny. Iny tonga dia tapitra. Tonga dia tapitra. Tsisy nininona. Ny rupture d'anévrisme koa ne, ny rupture d'anévrisme koa ne tonga dia tapitra. Iny tsy mbola Tapitra, misy tsisy an'le hevitra hoe mihitsy. zao na zao fa tonga dia tapitra. Na matory ao ianao ny tratran'iny a, dia vita. Fa ny tena hoe tena tapitra raha safidy amin'le tianao ianao arrêt cardiaque ny tena tonga dia matory eo dia ao hoe Zay filoha. vao le hoe matory am-pilaminana. Matory am-piadanana. Le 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 miangavy anao ah ireo tsy dino ireo ampidino. Aleo hidin'ireo ka. Dia Mila kivy ianao e. ny mahafaly moa zany mahafaly a. Tsy nampoiziko mihitsy ity ray aman-dreny ity tato ato. Ampidinina ampidinina ambany ireo. Ny ny mahafaly a dia tonga ny ilay vaksiny a ho raisina manisy ketrika. Dia le Jensen moa zany ny anaran'io vaksiny io Jensen a, fa laboratoire Johnson Johnson no manao anazy. Dia izy io a firy moa ny isan'ny teo ry 307 mille tena 307 mille angamba. Dia Ah, ity, ah. ohatra ah, manodidididina an'izay a. Zao zany le- 370 eo eo. Ah, Zao le izy ho avy ihany koa ny Covishield sy ny AstraZeneca dia ho avy manaraka koa ny Pfizer sy ny Moderna. Ny manahirana amin'ny Pfizer. Sinopharm koa? Pfizer moa tsy le tamin'ny TBZ ve zany? Ny manahirana Sa moa izy iny ry fotsiny a, Antsa? manahirana fotsiny amin'ilay fanafody ohatra amin'ny Pfizer mantsy a, miiba 99 no fitehirizana azy. Dia toy izany ihany koa ny Johnson Johnson na izay hoe Jensen moa ny anaran'ilay izy. Fa ny ny zavatra ny ho antsika fanamboarana saina tsotsotra kely fotsiny a, ny fahatongavany eto, ny fita-, ny fitehirizana anazy avy any sy ny fahatongavana azy eto a, no atao miiba 90. Fa rehefa ho ampiasaina izy ka avoaka dia maharitra eo amin'ny amam-bolana eo a, ny izy io a, amin'ny amin'ny hafanana tsy mila an'le miiba be intsony fa na na miabo kely eo ara fa tsy de tena mafana dia afaka tehirizina izy a. Fa misy fetrany amam-bolana izay le izy. Dia ny anah zany ity sady soso-kevitra no fantatro fa mety ho izay no ataon'ny ministera fa za no miseho milay alohan'ny zareo a. Ny ny eritreritro amin'le izy a, dose unique na indray-mpandeha atao ny Jensen, Johnson Johnson moa zany mahazatra antsika dia aleo tenenina amin'izany, dose unique dia amiko a, satria ho avy ihany koa ny Covishield. Ho an'ny Covishield aloha zany dia mazava loatra raha ny tokony ho izy, raha ny lojika dia ny olona efa nanao le teo amin'ny 200 000 teo aloha no tokony manao aloha fa ny ambin'izy io a, ny ambin'izy io no ho an'ny olona hafa. Dia ny faharoa indray raha ny eritreritro satria dose unique le Jensen io a, ny tena tsara amin'io rangaha alefa any amin'le toerana lavitra mba tsy hiverenana fanindroa satria resaka le fitehirizana io le teneniko io fa raha ohatra dose unique le izy zany dia any ambanivohitra indray mpandeha any dia tsy miverina any intsony. Raha ohatra tsinona zao le Covishield no atao a, na le AstraZeneca na ny Moderna na ny Sinopharm na ny Sinoshield no atao. Fa tsy Sinophil. Dia rehefa tonga any iny le olona dia mbola hiverina fanindroany mankany indray hanao an'le deuxième dose dia efa vola daholo izany na ny fitehirizana an'iny ary manahirana fa mba soso-kevitra fotsiny ny anah fa eo moa izany ny olona izao hiteny hoe kay izahay le olona le ry manan-katao no tena manao an'izy io a! Ary zahay zany, zay nge io no tianay ho atao e! Zay tsy tianay hanao zao fa ah io dia apetrako amin'ny fahendren'ny ministera fa mino aho fa manana ny drafitra maty paika amin'izany ny ministera hanao an'izany. Misaotra madame dokotera Larissa. Fa ny mahafinaritra amin'ny dokotera Larissa, izay fiantsoanay azy ato fa tsy dokotera izy aloha, fa fiantsoanay ah ny mahafinaritra dia za tena mampirisika anareo a, mihainoa mifohaza. Ny antony a, misy torohevitra mahafinaritra sy mahasoa ao amin'ny fohaza, izay a ilaintsika amin'ny toerana andavanandro. Nareo mantsy manontany anah foana hoe fa maninona no tsy averinao intsony ry ry iza moa ity ry vinaigre de cidre sy ry anona nataonao taloha ireny. Ah efa taloha ireny fa efa izy indray izao no manao an'io fa tsy za intsony ka. Fa izy moa zany Ah, za moa zany efa maty anarana mihitsy fa eny an-dalana aho ka. Mandeha eny an-dalana aho dia misy miteny, ah ahoana raha vinaigre de cidre? Eh, ty. Ah, efa i Larissa indray manao an'iny ato ny fifandaminanay mianaka. Mitondra teny Dia fotsiny izy aho fa dadany tena ao ambadika ireny zavatra Aza rehetra mahatsiravina. Zay hanomboka indray ianao. Lainga izany tompoko fa izy no mikaroka an'ireny any a. Nareo aza Fa za mba milaza manome lainga azy. eto a. Angamba za raha farafahabetsany nanomezako anazy, dia mpandeha any aho mba nanome. Tato any a, kony e. Sotroiko io Gino io a. Io fa soloko. Ah, iny zany ny anahy zany mba mba soso-kevitra avy aty aminay a, mba atolotra ministera fa zay matoky fa tsy adala akory ny ministera fa efa manana an'izany drafitra izany izy. Fa ny fanirianay a dia ho avy amin'ity volana ity ihany koa Covishield hanaovako an'ny deuxième dose ko haingana satria ny antony za te ho any Mahajanga dia za te ho any Nosy Be hanao hein Anao any any anao fampisehoana, anao animation. Ka nisy nanontany teo Raoviana hono ny fampisehoanareo tarika fotsy. Ie le eo amin'ny Bar longue ino? Bar longue. Ao amin'ny longue Longue bar. bar. Longue bar. Bar ve launch ve le izy? Honorat longue Keke bar. mety. Launch le izy. Eve keke iny. Launch. Honorat keke. Launch bar le izy. Misy fantako Misy tsy keke. eritreretinay zany zavatra ho atao ao a. Ny ao moa zany kelikely ny toerana. Raha ohatra hoe ataontsika hoe omby 100 angamba ny faran'izay betsaka dia zavazavatra acoustique no tena tsara ao. Zavazavatra acoustique, tendritendry kely dia mihinamhinana dia manendinendy satria trondro no spécialité an'zareo sy ny kiendiendy. Dia Honora Longue Bar ve zany? Ao amin'ny Honora Longue Grill. Ahita zalahy ity ny halavan-dra Honora. Ny halavan'ilay toerana io teneniko io. Dia ah. Manahoana tokoa ny Dia zay fa bitan'izy io? dia hmm? Azo anaovana Tsara. zoma Maha- mahafinaritra ao tena izany. tsara kosa aloha le izy. Ay, Tena Honora, sarotra mankasitraka mandainga. Honora. Tena Maimay tsara foana izay le izy. rehefa miditra Na satria mbola izay no hiridana tena be ary mivozy Ny- andia malala. izy mivady kosa aloha izy mianakavy niezaka mafy mihitsy. Izany hoe atao mendriky le anaran'i Lery le le toerana. Sy Honora anie io e. Teo ry za tamin'ny Honora tamin'ny vazivazy ratsy an'i Dadita manao hoe Olety e! Ahoana moa izao ny hitenenan'olona hoe mahantra aho satria elah ohatr'izao? Tsy afaka hiteny intsony aho hoe Tsy mba afaka omeo aho intsony. tompoko. Tena marina e! Fa ah, tsara ilay izy ka. Tena tsara ilay izy Afaka ary teneniko dia ve mba amidio ny longue barre là? Ampiasaiko ny vola. Ah, ny anahy izany namana rehefa mahita zavatra tsara dia mahafinaritra anahy foana ary dia tena tena ary manjifa ny vita malagasy efa resaka siansa tatsy Raha vao hoe ambadika tatsy vita honorat vita manjifa ny malagasy vita zay. malagasy satria ny antony nahatonga anahy niteny hoe manjifa ny vita malagasy a aleo tsika tsy hifamingana toerana re a. ny vokatra malagasy ameo lanjany. Fa za zany mba te hiteny mihitsy hoe ry député ô ry député mba asivo lalàna amizay mametra ny zavatra miditra eto amintsika rangaha, mba asivo kalitao le izy a, de farafalika matiny a ny zavatra miditra eto a asio fanorona amin'ny teny malagasy. Ny any am-pita any rehetra anie ohatr'izany daholo e. Mankany Chine ianao, mankany Inde ianao, mankaiza ianao, mankany amin'ireo Teny tany arabo ireo. malagasy. Raha ohatra ianao mampiditra an'ity Jino ity a, dia misy teny malagasy eto amin'ny alina eto. Mankany amin'ny Dia varotra tokony- ny fody ianao mbola Me- Ah, io. maheno. Casa de Papel. Eny Eto ô. amintsika i Casa de Papel. Le akanjo sisa. Caca de papel? Le akanjo sisa. Ah, ah. Izy itony hono vidiana anie dia lafolafo dia aleo mba anaovana ko matiatokako a. Fa tsy mahavita miaina ela amin'ilay izy a. Casa de Papel ao an'izay nijery a. Mangalatra ny imprimerie amin'ny fanaovam-bola, eny e, tsy resaka izany. Kiridamy le ngeda be ve Rakoto? Elaela. Manamafy ny resaka hoe hoe vaksiny teo aloha izany tsinona le hoe le iainana iaraha-miaina amin'ity le fiainana ity le amin'le ratsy izay rahampitso sy ny mandrakizay mihitsy no tena tokony hifanampiana resaka amin'izy ity satria ohatra tsika tsika izany izao vita vaksiny e inona izany no tombony ho antsika satria ny olana ao anatin'ilay izy manko dia izao Hitandrina ho an'ny olona izany fa izany hoe zaho aloha izany raha ny manodidina anà efa betsaka ny olona efa niresahako iny nao vaksiny afaka miaraka ny olona ohatra hoe ny olona rehetra izay hijery spectacle ao amin'ny plaza hijery spectacle ao amin'ny CCSK hijery spectacle ao amin'ny CCAC dia manao vaksiny daholo dia amin'izay lasa le ohatran'ny hoe passe sanitaire izay Lasa ohatran'izay izany ilay izy, lasa ohatran'ny hoe laisser passer andehanana mijery fety ilay izy. Fa ny fanazavana an'ilay izy io dia izay no mbola mba andrasana foana satria manjary Casa de papel. Ein, tsy maintsy andrasana foana ny rehetra rehetra. Ny ny ankoatran'izay moa izany dia any Fianarantsoa izany amin'ny zoma ho anareo rehetra izay maheno an. Any amin'ny Rafah izany an, ny avy any hanao répétition. Amin'ny zoma hariva any Fianarantsoa ny Gottlieb. Mba mandeha. Mba mahafinaritra ndry iny RMC ity mba Tapatapaka jerijerena. ianao. Ahoana? Tapatapaka be le feo. Aleo sary fotsiny e. Aleo sary fotsiny zany de ok. Ah, ok. Eh, mandra-peo Sady mba anary. te hiditra hijery an'le paoziko le manao an'le masque anie hoe mba mety mba mety ihany ve. Ah, Any? iny Ok ary. ary. Mety ka. Veloma ary. Ny vahintsika Ah, ma- ny vahintsika Aza ankehitriny mokamoka aloha reto, Raiboza. Misy zavatra ireo ka, misy Aza zavatra ireo mokamoka ambony aloha. latabatra ireo. Zay, le fitsikinao. Zay le teneniko aloha Raiboza mba hijery fa le ty. Ianao ambadika izao ve tsisy karana. Fa ary ianao tsy naseho anao ny ianao ato aminay tsisy corona fa za matahotra. Satria ianao tsy nanao t-shirt. Ah, dia manao masque. Tsy manao masque. Zay miarahaba ny ireto namana. Ndeha alefaso amin'izay Raiboza fa ohatran'ny- Hisy zavatra eo ambony latabatra tazanareo mpihaino mpijery angamba ah, vokatra Gino daholo ireo. Ary eto koa izy mirahavavy ireto hiresaka misimisy kokoa an'izay anareo ary ny fitenenana. Ny ato le misolomaso dia Gino Salim, dia le hita amin'ny ato ito ary dia Gino ah, Salam. Iza ny zokiny nareo e? Ya, Zokiny sy zandriny alefaso ohatran'ny ary Algérie aminareo ange ary izany ny nareo. anana e. Salama daholo. Salama. Faly miarahaba antsika mpihaino rehetra. Ny fitsikinao kosa aloha atafaka lalan-drano eo sy raha hiantso mihitsy fa drama. Zavatra vaovao be, mahafinaritra be ilay horesahana dia tsy maintsy hoe hoentina hampitsiky ilay izy. Tairo arany, tairo mihitsy arany itsika. Erika koa. Mety efa fantatritsika ihany e, efa hitantsika teto nandritra ny iray volana mahery kely izao angambany any Chino. Fiandrasana ray fandrasanay anareo tato. Aiza ihany Zay izy. foana no nilalao tato izao. Ah, hita ho Eh, fa Ia. fantatrareo tsara izany ny tsirony an. Ah, zay nge tsy mahazo mihinana an'ireo e. Mahazo ka. Ah, Ay ve? Ah, andraso aloha ah. I- Atsovy ny tompon'andraikitra. Ianao izay teniny hafa. Atsovy. Ah, andraso aloha. Isotro Gino. Ah, Izao kosa aloha e. Igiaka Satria ilay hoe Gino. Ireto no entina teto ah, ho aseho ah. Dia hoe anaovana fifaninanana fa izay tsy hoe tsy mahazo misotro an'ireo fa mahazo izany izay e. Afaka andramana. Afaka andramana fa tafanareo ny tsirony. Afaka sady miresaka isika no misotrosotro an, dia afaka miteny isika hoe ahoana ny fahitana ireo anazy an, dia samy henoin'ny mpihaino antsika koa hoe ahoana izy. Ah, hein, Ie. dia tohizo ary ny fanazavana fa bedin'olona indray hoe tapatapahako eo nareo. Ny fanazavana tsy dia tena misy hoe vaovao akory fa ireto zava-pisotro ireto an, dia zava-pisotro vita malagasy, izany hoe vokarin'ny orinasa Star izy. Dia misy karazany anankitelo araka ny efa hitantsika eto nandritra ny fotoana maro Izay ny mihitsy fa tsy saika ho anontaniako fa aloha ny hiandry anao tsirony. hanazava aloha. Ah, Misy tsiro cola, tsiro limonady, dia tsiro tropical. Dia misy karazany roa koa ny halehibeny izany, ilay kely amin'ny tavoahangy plastika 35 centilitatra, dia ilay lehibe amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra. Ity izany raha vidiana any amin'ny épicerie dia miverina ny tavoahangy e? Aha, miverina ny tavoahangy. Raha mitondra tavoahangy dia tsy mandoa consignation. Fa raha mitondra tavoahangy dia 500 ny consignation Raha raha tsy ny mitondra. vidiny. Raha tsy Ah, raha tsy mitondra. mitondra. Tsy azo ifampikapohana izany ity tavoahangy ity fa vidiny 500, very ny 500. Raha ny vidiny mirary dia mirary satria 2000 ariary fotsiny ilay tavoahangy amin'ilay Lehibe vera e. izany. Mhm. Dia ilay tavoahangy kely 500 ariary. Mora tsara. Dia hitantsika eny amin'ny mpanjinjara manerana ny nosy, tsy eto Antananarivo ireo fa tena hoe manerana ny nosy, n'aiza n'aiza alehanareo izany eto Madagasikara dia efa ahitantsika anazy. Manarak'izay dia ny tolotra vaovao miaraka amin'ny Gino ao amin'ny magasin M indray no entiko aminareo androany. Magasin M? Magasin M. Ah, Magasin verina M angamba magasin M. Tanjombato. Sa? Ie, Ah, verina Inona ny ilay magasin M aloha magasin M. vetivety aloha hazavao an, fa fanina be. Magasin M anay taloha ilay filaharanay sigara isaky ny maraina amin'ny efatra dia menaka dia Tamin'izay mbola siramamy. kely, za Tamin'izay sy mbola Teva kely antitra an. be. Inona ilay magasin M azafady vetivety fotsiny. Ah, Le magasin M dia Zany ianao mitodika no omeo fitaka maimbo ahy. Hay atsy ilay miteny. Ah, ah. Le magasin M dia tranombarotra izy io, ah, mitovy amin'ny tranombarotra hafa efa fantatritsika ireny ihany. Dia misy entana maro karazana afaka vidiana ao Aiza aminy. misy an- aiza misy an'io? Sa i- magasin M, le ma- zany hoe le magasin M taloha ihany zany io. Le ohatry ny Ah, taloha ah. zany tiako tenenina e. Marina Mitovitovy io. amin'ilay taloha. Taloha mantsy zany hitanao raha andeha ho any Tanjombato zao ianao. Dia misy hoe misy miala ao magasin M satria magasin M no teo taloha. Dia dia le ohatry ny reny ihany io magasin M io. Ie, mitovy tan- eh, tranombarotra mitovy amin'ny tranombarotra rehetra. Ay ve. Fantatritsika, ilay lehibe Ah. fantatritsika ireny ihany. Fa dia lasa grossiste zareo sa tsinjarany? Ah, ah, atsinjarany ka. Ah, izy ve Afaka atsinjarany. mazava tompoko. Miala tsiny kely Dia ho fotsiny azo avy tamin'ny. any Zay no tsy anareo ilay mampitovy azy tolotra. amin'ny M taloha. Ah. Zay mihitsy. Dia ny Baronne ve lahy ty? Ah, fiaraha-miasan'ny Gino sy ny magasin M zany dia misy tolotra vaovao. Misy karazany roa ilay izy. Raha mividy Gino 35 centilitatra anankiray miaraka amin'ny bouton d'or Cric Fif anankiray, ohatran'ny Inona chips daholo izy io, zany? ohatran'ny chips izy io an. Dia sivifolo Mitovitovy amin'ny ry anona, mitovitovitovy amin'ny ry ry Lay's sy roa zany ireny. Mitovitovy. Ah. Dia ma dia amin'ny vidiny 903 ariary monja. Raha ohatra kosa ka chips Lay's an, dia Ah, tena misy tokoa ry Lay's. 902 ariary monja. Ny Nanomboka vidin'izy roa tamin'ny miaraka? vidin'izy roa miaraka. Ah. Nanomboka tamin'ny 23 jolay izy io an, ary farany. hatramin'ny faran'ny volana. Dia manasa antsika rehetra hanandrana ny vokatra Gino miaraka amin'ny tsakitsaky miaraka aminy. Tsy hanenenanareo, mora be. Mbola Tsy manan-kery mitovy moa amin'ilay izany ilay combo magasin. Gino le rahanareo amin'ny jumbo sy sy ny jumbo. Le le magasin M le izy tsy mitovy amin'ilay magasin M taloha fa M misy faingo mihantona eo amboniny. Zay le magasin M. Ah, azoko ihany le izy rehefa Any ela. Ivandry sy any Ivato misy anazy. Hitanao zany fa teneninao any hoe aiza ianao koa zany tena Ay, tsy Ohatra Tanjombato mbola- izany e? Ah, tsy izy hafa mihitsy. Any Ivandry sy any eh, Any any Ivato. Any Ivato seza izy teo? Ivandry. Ivandry. Ivato. Any amin'izay misy i rehetrarehetra. Ah, misy va- iva, Any- iva. Misy any amin'ny firenena Itaosy atsy ho atsy aza matahotra ianao. Aza Atsy kivy ho atsy. Raimbozy fa izy a, efa Ie, tonga dia tompon'andraikitra ny tonga eto. Ah, manko kivy be. Efa afaka manandrana Gino any Itaosy aloha mandra-paha. Ay. Efa misy eny amin'ny tsenam-barotra rehetra ny Gino. Zany hono ry fireneko a. Dia Eh, voavaly moa zany le ho avy ny fanontanian'ilay Gino. olona nanontany izy zany namokatra an'io as- dia orinasa Star zany nanokatra an'io ah. Ie, Vokatra zay aloha ny Star izy. anankiray le vokatra Star izy, vokatra vaovao. Vokatra Star efa hita amina firenena hafa e. Ah, le marque Gino aloha zany a, marque internationale no nentintsika teto fa ny vokatra dia vokarintsika eto a- eto Madagasikara ohatran'ny vokatra Star rehetra ihany. Izay mankasitraka ny Sarah sy Tina ny vahiny teto am- Iza moa ny anaranareo? Izany ny azafady? anaran'izy Tsy ireo. fantatro manko ny anaranareo dia tonga dia Ah, iza tokoa moa zany ny anaranao azafady raha tsy Ioby mahadiso. a, dia Ioby. Miora. Ioby sy Miora. Dia Miora. Ary betsaka Miora. Ary Miora ato aminay an, somary ohatran'ny ah, mahazoazo vatana zany daholo. Marina, ary izay Miora fantatro dia ohatr'izao daholo ny habehany. Ka zay mis- zay miditra Tonga, tonga, miditra tonga au olo. restaurant fa tsy miditra fiainan'olona. Zay mahakely Mahay ty zany. Miditra fiainan'ny olona foana mahakely aty. Eh, Raha misy ara ny teny famaranana hoentinareo dia mahafinaritra. Ie, araka ilay noteneniko teo aho, efa iray volana mahery izay no hitantsika eny an-tsena, eny amin'ny mpanjinjara sy tsena rehetra manerana ny nosy ity vokatra ity. Dia raha mbola tsy nanandrana, aza misalasala na antsika eto amin'izao fandaharana izao ary, aza misalasala manandrana fa tsy hanenenanareo. Izay be tokoa. Ny vidiny koa mirary dia mirary. Dia manasa Tongava zany antsika any rehetra. Ivandry a sy Sy any Ivato. Ivato, Ah. oui. Ao magasin M. Mahita Miora sy Oby ve o misy mandefa message ato. Za tena reraka be dia voasanareo message. Ato azo tena ohatran'ny inona hono ny endrik'omby. Tsy saika alefako le sary fa tsy sahy mandefa ka marina marina. Saika ho alaiko de io izy io fa tsy sahy indray aho fa manahirana. Matahotra De gagazo dada. hoe rehefa inona hono zany rehefa rehefa fanentanana avy eo hono zany de ho hitanay ianao. Sahy mpanentana mametraka fanontaniana. Ah, misaotra anareo mirahavavy. Ny anay zany tena mba fanirianay nge tonga matetika eto nareo e. Mba mitondra zavatra hafa fanentanana hafa indray na le Sakafo manao an'le mason-dadaka na manao amiko. an'le jeu arany le jeu mba hoe eto nareo mitondra le mba misy lot hafa zany mba soloina le akanjonay fa masiso mihitsy. Ah, Ho ezahana hatrany mitondra fahafapo anareo. Izay no ilana an'ireo Mankasitraka. makaty. Ny ahy izay nitiavako makaty mantsy aminareo amin'izay zay miteny hoe mahazo misotro ve zay fa raha tsy makaty nareo tsy misalasala be zay tena afaka sotroina raha Ah, vita dada, tsy afaka. raha tsy izany a, apetrao le nim. Dia antsoinay Antsoinay. Io mahazo misotro Miora mahazo ah. Hein. Omena Ka, hitanao moa zany fa dia hazavaina ihany mantsy ny anton'ilay izy hoe mahatonga anay tsy samy mikitika an'ireo a dia ny antony a misy ilay lalao dia faharoa a raha vao kitihanay ireo ka tsy voasolo a dia manjary tsisy ilay atao ohatr'izao eto ilay izy zay no tena Ary olana fahatelo zay lehibe tsy mba aminay. mpangala-pihinana. Ah, fa zay tsy Nefa- maintsy miera aloha. Nefa raha vao tsy manandrana nareo a dia tsy fantatrareo ohatra hoe ahoana ny tsirony zavatra Zay moa Zay ange e! Zay- zay- zay manam-pinoana dia inoana fotsiny hoe tsara ireo zavatra. Ah, Fa ny ny nahitako an'izy ity voalohany moa tao amin'ny fanentanana tao amin'ny PKZ Oay, tao io be. tamin'izany fotoana izany a. Kopa-tanana hozy izy taty Lanto any Mayotte. Kopa-tanana taty a. Ay, taty anao zany. Mm. Fa Fa be taty hono izy izy io zao mahita a. Taty a, taty izy. Aha. De tao no nanandramana kely an'ireo a satria le mahazo an'io mantsy tamin'le tao. Nahitako hoe ay fe misy an'ity vokatra vaovao ty e. Fa mbola tsy sahy niteny tato mihitsy aho moa raha tsy tonga tato izy. Raha tsy misy mibaiko nareo kosa ve? Mibaiko nareo. Fa tamin'izay aloha zany amin'ny fa niteny daholo ny olona tao zany hoe tsara le izy. Fa ity ilay limonade ity no somary mamy kely fotsiny. Ie. Somary mamy kely. Zany hoe ireo aloha mamy, mamy daholo aloha zany ireo fa zay zany mba fanamarihana kely a hoentina ho anareo. Io zany teny tsy misorona fa tsy hoe fanakianana. Afaka raisina ho fanatsarana. Ah, Fa somary mamy kokoa ty limonade ty. Ay ve efa nanandrana i Rika tato? Ie. Tsy tato ka. Tany amin'ilay tany amin'ilay tany amin'ilay fanentanana zay zany aloha mba Ay manana ve. tombo mba miara-miasa amin'ny zareo akaiky e. De nanandrana tany amin'ilay fanentanana fa somary mamy. Mamy kely ilay limonade. Fa za tsy mahazo misotro an'ireo raha ny tena izy a, fa nosotroiko ilay izy mba ho fanomezana fahafapo hoe ahoana ny ahoana ny hevitrao a, de zay ny hevitro tamin'ilay izy. Ka rehefa tsy nakarary anao ny azonao sotroina amin'izay. Iny nge tsy mankarary anahy e, fa tsy mety amin'ny siramamiko e. Ay ve, indray ny tsy Fa ry anankiray ry misy fi- misy siramamy tsy sucre izy zay, fa tsy haiko na iza amin'ireo ilay izy. Misy tsy sucre io. Sucré daholo. Sucre. Mhm. Fa misy misy ohatran'ny sucre ajouté ilay izy fa tsy sucre, ohatran'ny aspartame ilay iray amin'io zay fa tsy fantako. Oui. Afaka Hitanao fa zany? aleo mitandrina Zany ihany efa fa- nanao- fa na izany ahany tiako tsa- tiako fotsiny ny manamarika hoe boisson gazeuse sucrée a tsisy alcool le izy zany hoe afaka sotroin'ny Ny ankizy rehetrarehetra. a, ny lehibe a, ny olon-drehetra zany. Rehefa indrindra Tsy rehefa mety amin'ny mifetifety. fidy ito. Ah, fa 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 nareo tsy mbola manao an'itony le iray litatra. Inona izao Afaka no- raisina daholo zay dia mbola ho avy ny ataoko hoe nouveauté vaovao be Atsy ho maro atsy. samihafa Tonga atsy ho dia le atsy ho an'ny fa mpianakavy be ao aleo- an-trano manko ny. Ah. Ie. Dia miverina eto indray zahay mitondra aminareo hoe inona indray ny Ny vaovao vokatra amin'ity a, vaovao. inona indray a, dia miaraka eto foana isika. Nareo roa ihany miverina eto a. Nareo roa ihany. Mahatonga Tsy olona ny mahatonga ny miora somary ohatran'ny vaventivety daholo izy satria io no fanomezana nomen'ny magy ny tompo tamin'izy teraka. Ah. Namena miora sy emboka manitra izy. Fetsy ny tompo ato dia le ngeza mihitsy no alain'ny tompo. Izy ve hanome kosa dia hanome kely. Ka raha fanomezana omena ny tompo tsy atao kely zany mihitsy. Efa hatrambola kely ka izy iny fetsifetsy. Elah lesy ry Mikaia mahita zavatra tenenina. Ie, mamaraparana ihany koa tsika ato anatin'ny fandaharana rivotra. Misaotra ny Ioby sy Miora avy ao amin'ny Gino, avy ao amin'ny Star moa zany a, ny vahiny teto a, nampahafantatra ny olona ihany koa a, dia zay. Efa mamarana mihitsy Fa- zany. Fa misokatra ho anareo foana ny eto satria nareo ny mpanao fandaharana e. Afaka tonga alohalohan'izao nareo raha ohatra ka te ho tonga Ah, alohalohan'izao. fanamafisana kely le combo Gino mbola manan-kery hatramin'izao no an'ny eto Antananarivo izany hoe hatramin'ny fahavalon'ny volana aogositra. Izay ilay efa matipatika. Hatramin'ny fahavalon'ny volana aogositra Ny any eny amin'ny fahatany. Jumbo Score rehetrarehetra satria ilay izy ah, eran'ny Jumbo ah, sy Gino. Dia ny any amin'ny faritany faharoan'ny volana aogositra hatramin'ny fahavalon'ny volana aogositra. Inona inona no teneniko teo hatramin'ny voalohany volana aogositra le. Loma, loma. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny.